mariray izany ny ho tonga mpakato ho mpakato reo tenisoa izay manovany fo fa izay ratrizay isany andovany ray ka azo ilay fiainana mandraky izay inavriray izay ny ho tonga mpakato ho mpakato reo tenisoa izay manovany fo fa izay ratrizay isany andovany ray ka azo ilay fiainana mandraky izay tiao Jesosy fa tiankatoana tiao Jesosy fa tiako ianao fa ianao no namonjy ahy misaotra anao izay tiao Jesosy fa tiankatoana tiao Jesosy feno ny helinao ompiaino mpakato ka tsy hanamafy ny fo tsy adalana ry tsy alana fitandremana ny lalana ny marina tsy azo lavina fa manome fahafana ho marikilay fity nasehonao teo Kalvary lay didim-pitiavana mitaiza aminy marina tsy adalana ry tsy alana fitandremana ny lalana ny marina tsy azo lavina fa manome fahafana ho marikilay fity nasehonao teo Kalvary lay didim-pitiavana mitaiza aminy marina tiao Jesosy fa tiankatoana tiao Jesosy fa tiako ianao fa ianao no namonjy ahy misaotra anao izay tiao Jesosy fa tiankatoana tiao Jesosy feno ny helinao ompiaino mpakato ka tsy hanamafy ny fo Ni adalana, ni
Para
fanomboantsika ny fotoana amin'izao tolakandro zao dia andehantsika hamaky ny tenin'Andriamanitra. Midera an Jehova, miantsoa ny anarany, atao fantatra ny amin'ny firenena ny asany, mira ho azy ary mankalaza azy. Ho fiderantsika an'Andriamanitra dia ndeha ataontsika ny hira 720 ny andininy rehetra. Hira 720 ka ny andininy rehetra no ataontsika. Iaraka ivavaka sika tompoko. Andriamanitra rainay masina tsara indrindra any an-danitra ao, dia rainay sy ankalazainay manakariva ny anaranao masina no ny tombontsoa omenao anay ahafahanay miona aminao ndray amin'izao tolakandro izao. Fanindrinay Andriamanitra ao dia mba ho feno fanahinao masina izahay tsirairay avy ka hita fity eo masonao, ary ny programa rehetra izay ho tanterahanay tompo dia aoka mba fanomezam-boninahitra ny anaranao masina izany, dia ianao ny tahany tsirairay avy indrindra reto mpiara-miasa aminay reto, ameny fitenenana rehetra ho azy ireo ianao ka mba ho fitaovana ampahomby izy Andriamanitra anatanteraka izany asa masina mpandiketinao azy zany ka atotosa tsaka sy andava izao programa izao. Aoka raha ho feno fanatrehanao zany ray eo, ary mitahiny tsirairay avy eo mpienoana izany fandaharana izany. Amin'ny anaranao Jesosy Kristy eo no anonanay sy angatahanay vavaka ary miaraka amin'ny famelanao ny elokay tsirairay avy koa. Amen. Ry havana malala, fifaliana ho any manolotra ny arahaba ho antsika tsirairay avy izay mijery sy mihaino izao fandaharana izao
zay soloko tena amin'ny alalan'ny distrika Nambohijafo zany. Ny tompony tahantsika tsirairay avy ka mba ahita fifaliana itsika, ahita fafinaretana ihany koa fanarahana izao programa amin'ity tolakandro ity izao. Fatantsika tsara fa miombana amin'ny fitantanam-piainana kristiana ny fotoana antsika amin'ity tontolo andro sabaty ity, dia tsy miala an'izany koa tsika amin'ny hariva fa betsaka ny fandaharam-potoana miompana amin'izany ho tanterahantsika eto miaraka amin'ireo mpiara-miasa amiko rehetra ireo, dia mampirisika antsika fotsiny mba anaraka hatramin'ny faran'ny fotoana rehetra fa aliana antsika sy anivozantsika hery vaovao indray ny fandarana rehetra zay miseho eto, ka dia tompony tahantsika tsirairay avy ary dia tsy hiala itsika raha tsy efa totosan-tsakasy andavana izany programa rehetra izany. Toy izao raha riavana malala ny fandaminana ny programa rehetra zay ho toto-saintsika amin'izao tolakandro izao. Misy lohahevitra lehibe zay tiana asongadina dia hoe mampahantra ve ny fahalalan-tanana ny asan'Andriamanitra. Ahoana ny fandraisantsika an'izany? Mety mampahantra tokoa ve ny fahalalan-tanana ny asan'Andriamanitra izany? Mitantsika hoe ny adihevitra mikasika an'izany. Misy ihany koa ny fitantanana sy ny fahasalamana hoentsika eo koa izany ary misy ihany koa mazava ho azy ny kilalao ara-baiboly dia tsy miala amin'izay tsika fa tanterahantsika foana zay fa miompana amin'ny atao hoe fitantanam-piainana kristianina ihany zany. Misy ihany koa surprise kely ao anatiny ao fa rehefa eo am-pandaharantsika mahita izay. Any amin'ny fara moa tsika dia mazava ho azy fa misy ny fampaherezana. Zany rehetrarehetra zany no menantsika dia mba tsy hamoana aminainantsika dia asiantsika elanelantsika hira tononkalo ny anelanelany rehetrarehetra any mba andravaka izany fotoana rehetra izany, ka dia mirary ny fitahian'ny tompo antsika tsy sy hiala eo tsika raha tsy tapitra ny fandarana. Dia mankasitraka tsika rehetra. Faly miarabantsika rehetra izay manaraka an'izao fandaharana fohy izao. Kilalao ara-baiboly izy ity izay hoentintsika hifampizarana mahakasika ny sampana fipikry. Miaraba manokana anao Ray aman-dreny Raymond. Za koa faly miarabanao Raharado. Eny ary isika rehetra izay manaraka an'izao fandaharana izao dia afaka mandray anjara eo amin'ny fiainona, eo amin'ny famaliana ihany koa ny fanontaniana, satria fotoana fohy ny ainanantsika misy loko anankefatra. Ireo loko anankefatra ireo mena, mavo, maitso ary fotsy, dia misy fanontaniana ray avy ao anatin'izy ireo. Noho izany dia manentana anao sahady dia andray anjara ny amin'izay toerana misy anao. Atombontsika amin'ny loko inona Ray aman-dreny Raymond no hanomboantsika azy? Tsy mihina fa aloha tonga dia atombontsika eo amin'ny loko mena ary. Loko mena? Amin'ny loko mena hoy ny hanomboantsika azy. Ny loko mena, raha jerena ny loko mena dia misy fanontaniana tahaka an'izao manao hoe inona no fanalavana ny hoe fipikry? Inona ny fanalavana ny hoe fipikry? Misy anankitelo izy: fikarakaram-piainana kristianina sa fitantam-piainana kristianina sa fitandremam-piainana kristianina. Raha fahazavako an'il'izy aloha zany zao rehefa mijery an'il'izy hoe afaka misafidy ray amin'ireo zany dia raha ny fahazarany tena mijery dia izy aloha tsy hoe fikarakaram-piainana kristianina, tsy fitandremam-piainana kristianina koa fa ny fitantanam-piainana kristianina zany no tena hitako hoe valiny. Mankasitraka indrindra Ray aman-dreny Raymond. Ndao jerentsika amin'ny valiny. Ny valiny zany dia mazava fa fitantanam-piainana kristianina. Ny loko manaraka Ray aman-dreny Raymond, inona indray ny loko manaraka izay ho asesitsika? Ny loko maitso ngamba no jerentsika indray ary. Ny loko maitso inona ny fanontaniana ao anatin'ny loko maitso? Ny loko maitso dia hoe inona amin'ny reto no dikany hoe fipikry amin'ny teny frantsay? Inona amin'ny reto no dikany hoe fipikry amin'ny teny frantsay? La gestion de la vie chrétienne sa la gestion chrétienne de la vie? Raha jerena amin'ilay izy zany dia tsy maintsy hoe raha dika zany dia tokony hoe le maha-kristianina aloha no jerena zany vao mandeha le fiaina. Dika zany le eo ambany ny hitako hoe mety hoe la gestion chrétienne de la vie. Zay mihitsy, la gestion chrétienne de la vie. Ny loko manaraka sahady isika izay ny valiny zany zao, la gestion chrétienne de la vie. Ny loko manaraka sahady isika, inona ny lokontsika manaraka Ray aman-dreny Raymond? Ny lokontsika manaraka ngamba dia ny mavo aloha raha isika hoe mavo. Ho jerintsika indray zany ny loko mavo. Inona ny fanontaniana anatin'ny loko mavo? Omeo ny toko sy andininy izay misy an'ity tsodrano nomen'Andriamanitra ny amin'ny fipikry ity. Omeo ny toko sy andininy izay misy an'ity tsodrano nomen'Andriamanitra ny amin'ny fipikry ity. Ny tsodrano moa zany dia mazava lay andininy soratra masina mipetraka eo, fa ny toko sy andininy no anontaniana hoe inona lay toko sy andininy. Ozy izy hoe manao hoe ary Andriamanitra ny tsodrano
azy hoe maroa fara sy ny abetsa ary mameno ny tany ka mampanompo azy ary manjaka amin'ny azan-drano amin'ny ranomasina sy ny voromanidina ary ny biby rehetra izay mihetsiketsika ambony tany ary Andriamanitra nanao hoe indro efa nomeko anareo ny anana manitsambo rehetra izay ambonin'ny tany rehetra ary ny azo rehetra izay misy vo sady manitsamboa dia ho fihinanareo izany. Toko sy andininy zany ray aman-dreny Raymond. Raha jerena amin'izao teny zao raha dia mazava ho azy fa any amin'ny famoronana no tsodrano mena ity ka mazava ho azy fa any amin'ny Genesis toko Any amin'ny voalohany misy Genesis. azy zany. Eny tompoko amin'ny Genesis toko voalohany. Genesis toko voalohany andininy fahavalo amby roapolo sy ny fahasivy amby roapolo no misy azy. Ho jerentsika indray ny loko faefatra. Inona ny loko faefatra farany? Ny loko faefatra farany zany dia ny loko fotsy zany no jerentsika mamarana azy. Ny loko fotsy no jerena mamarana azy. Ny loko fotsy inona ny fanontaniana mipetraka ao amin'ilay loko fotsy? Inona avy ireo izay nomen'Andriamanitra ho tantanin'ny olombelona amin'ny ankapobeny? Inona avy ireo izay nomen'Andriamanitra ho tantanin'ny olombelona amin'ny ankapobeny? Haso ny voalohany, V ny faharoa, T ny fahatelo ary F ny fahaefatra. Misy anakefatra izy raha atao amin'ny ankapobeny zany dia misy anakefatra izy. Inona avy izy ireo? Eny tompoko. Raha jerena zany raha mandika ny an-trano zao sika mety hoe sarotsarotra ahoana ny ahafantarana an'io? Efa nameny ihany hoe enina. Ia. Fa raha jerena zany izy io dia hoe ny raha efa zatra mamaky tsika ny faminaina mamerimberina tsika any am-piangonana Eny ny tompoko. fampianarana dia mazava ho azy fa ny arena ny tiana tenenina ao anatin'le voalohany Saotra tompoko arena. ary tsy afamialy ireo satria izay ny ilaina no tantantsika eto raha tsy misy ny arena. Ao ihany koa ny vatana Ny tompoko. satria raha tsy misy ny fahasalamana tsy afaka mihitsy tsika hanikarakara zany arena zany. Ary ny fahatelo dia ny talenta. Ny talenta izay men'Andriamanitra antsika ny hoentsika hanompoana azy. Ary ny farany dia ny fotoana satria nomeny 420 oro tsika dia tantaniny izay 9 atoriana 9 iasana ary 9 ambiny hanaovantsika ireo asa fampoana sy ny fikarakarana rehetra ny ao an-tokantrano na fisasana na fandehanana miasa sy ny sisa zany tompoko. Makasitraka indrindra ray aman-dreny Raymond. Efatra izay zany. Inonay fa tany amin'izay toerana rehetra nanarahanareo an'izay fotoana foy izay dia nisy zavatra vaovao na nisy zavatsoa foy izay ny fampizarantsika teto androany ahafantarantsika fohifohy ihany koa ny momba ny hoe fipikiri fitantanam-piainana kristianina. Ao anatin'izay fitantanam-piainana kristianina izay tao anatin'ilay toko sy andininy jerentsika teo any amin'ny Genesis toko voalohany ny andininy fahavalo amby roapolo sy ny fahasivy amby roapolo dia ao anatin'izy io dia mametraka an'ilay hoe manjaka hanjaka. Le dikan'ilay hoe manjaka raha ny teny fototra no jerena dia mametraka tsara ny hoe fitantanana. Fitantanana satria ny teny fototra dia mametraka hoe gouverner fitantanana amin'ny ankapobeny ao anatin'izay rehetrarehetra izay. Noho izany dia makasitraka antsika rehetra nanaraka ny fandaharana ao anatin'izay kilalao ara-baiboly izay mino izay fa hitondra fampahirezana manokana ary fifaliana manokana ao antsika izao sabata izao. Makasitraka antsika rehetra tompoko. Mandra-peo nandray. Razaza tsy tira sy reny hiteraka ihany izy reny sarovy fa tsy mbalevany ifiainatsika eto an-tany miatanorana rilay tsy mandraky izay fa ho avy lay andro iray nareo indray oreny sy razaza tsy tira sy reny anenina ihany izy reny sarovy fa tsy mbalevany ifiainatsika eto an-tany miatanorana rilay tsy mandraky izay fa ho avy lay andro iray nareo indray oreny sy handeha re anaja azy reny fa izany no valy babeny tsy orava zay fanantena andeha
manitsane zinamidatsika oe azaora literakanao faramanatsiny izy alao tsy hoe tonga lafatrako hitata sineny faoro na iany izy reny mba misy mifalemeny andeare anajazy reny faizany no vale babelio siorava se fanatena ana andeajainare relakanitana nididiniray fahatiny hajaore oraya mandreny se ramba miteny fatolotry zay matany ireo fikasana fatolo tsy zay matana reo teny many fikasana andeare anajazy reny faizany no vale babelio siorava se fanatena ana andeajainare relakanitana siorava se fanatena relakanitana ny baiboly maro e boky izay manan-tantara anefa izao reny tiako ambara ny baiboly nahitana ny tany am-piandohana tsy ho foana fa haharitra hatramin'ny fiafarana baiboly ahitana ireo tsy ambaratelo fiainan'ny lanitra mahamelovelo baiboly ahitana ilay fahamarinana baiboly mampandroso amin'ny fahamasinana baiboly sarobidy fa mifono mistery mazava sy tsotra fa tsy mba teritery tsy misy ny lainga fa marina tsara ny Levitikosy sy ny tantara Genesisy milaza ireo fanombohana mandresy lahatra raha toy fatohana ireo lahateny izay mampiaiky volana sationany amin'izany ny Isaia sy Oabolana mpanoratra ny momba ny fanahy Matianina Jakoba Luka ny Korintianina baiboly manambara ny aretan'ny tompo lainy jaliny teo an-tanam-boky voka nitondrany ny ady sy ratram-panahy fa ny ompitiavana anao sy hoay baiboly tsy levona nefa nidorana baiboly mamara voagejam-patorana lay boky tokana tsy manampaharoa misy fampahirezana raha mamoy fo izay tena mandalina dia ho resy lahatra baiboly lalatokana zahoana mamahatra baiboly noary ny fanahintsika ka mampafana raha toa mangatsika ako tsy atao fialam-boly izay voandray sy hamaky baiboly fa ataovy atonasa ho vatsym-panahy tsy ahozongozona fa hijorosa baiboly fikiro ary aza melana fa tsy afaka hanafika anao i Satana baiboly mitondra ho amin'ny mandrakizay lay mpitantana anao ao an-tranony indray mpanoratra Ravony Arso misy tanta riray zay tsy le fiato ampo lay fity tsy ay lazaina lay teo ka
nampiarina taminy izay tsy rary rihitra indrisy nanda azy izao tontolo izao niodina tsy nahajery azy ilay rainy maty izy noho ny amiko eny noho ny aminao koa ny vavaka fotoana manokana sady miavaka sy ngianiko tsy mba manam-paharoa ny fotoanako mantsy rehefa mivavaka amoahako ireo vaintsovaintso ao am-po ora sarobidy iaonako amin'ny tompo ka anomanako ny fosy fanahy amin'io no atsapako fa tena manompo amelan'ny dratsy izay vita tsinahy ora fisaorana an'Andriamanitra fakasitrahana no ny fitahiny ary izy ilay avo mitoetra ny an-danitra tena ankasitraka aneo ny hafaliany ora ihany koa angataham-pifonana hitalahoana ny famindrapony tao ampatsorana fa tsy vozonana ny fosiny saina ilamina ho tony raha misy faniriana dia eo no aboraka ary ny ratsy angatahana ho alany mila eo aminy ny tena miantoraka tsy asiana ankoatra azy raha mbola eto an-tany ny fonao mifantoka izay ny tediavina ny saina ho iray fa tsy miroaroa inona mivavaka fa tsy ho laviny raha tambatra ho iray ny saina sy fo mivavaka kanto sy tsara indrindra milefitra ambany sy manetry tena ny tombavaka milanto voarindra pololotra avy anaty tsy laitra fefena ny fivavaka marina rehefa mitambatra manantona potitra ilay tanam-bokovoko tonombavaka tsara izay tena asandratra tsy ataony tsinotsinona fa reniny tompo tena azo antoka fa miaino indray
fiainao faliana manatrika anao fa rano amin'ilay hoe ho mandrakizay voninahitra sy saotra no vavaka tao mpanoratra ravony arso fanoanana ny asan'Andriamanitra tsy mampahatra ny fanoanana ny asan'Andriamanitra akasiraka indrindra tompoko araky ny fahazahoanao azy mampahatra ve ny fanoanana ny asan'Andriamanitra asan'Andriamanitra eto Jehova no mampanakarena Jehova mampanakarena zany hoe raha ny vaniteninao zany dia hoe tsy mampahatra zany fa tena vomesa ahoana ny mahatonga anao miteny an'izay satria azy ny tanjoratra amina zao toizao sy mipolinao aminy anazy androfo zany izy manao hoe ninao nisy dia misy zany apetraka zavatsy zany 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 a
anazy dodony rehetrarehetra izy makazety rena izy mety gazety apetraka anazy rehetra mihitsy tsisy tompony rary ny fahasavan-tompo atsika rehetra ten'andriamanitra ary sara tompo tsara tompo araky ny fahazahoanareo azy mampahantra ve ny manohana ny asan'andriamanitra tsy mampahantra ahoana no mahatonga ny mazama miteny an'izay eto mampahantra satria rehefa mivavaka anao dia mahazo valim-bavaka dia tsy mampahantra zany manoko r'andriamanitra sy manao ny asan'andriamanitra rehefa mivavaka ianao a dia mahazo valim-bavaka izay mahatonga an'izay tsy mampahantra mampahantra manao ny asan'andriamanitra anao dia tsy mahantra manoana mampitoto anao rehefa men'andriamanitra fandraikitra tsy mety mampitoto anazy makasitaka andrindra to mirary ny fitahin'andriamanitra ho tsika rehetra sara tompo fanontaniana anankiray hoe araky ny fahazahoanao azy mampahantra ve ny manohana ny asan'andriamanitra tena tsy mampahantra tsy mampahantra satria maninona eto rehefa manao ny asan'andriamanitra enao ka ataonao fitiavana izany hoe rehefa manolotra ho azy ianao dia efa nanome teny fikasana izy zany hoe fanatitra atolotra ho azy rehefa manao ny asany ianao zany dia ohatrany hoe manolotra tena sy manolotra ny fanananao anompona azy dia nanome teny fikasana izy tao anatin'izay hoe rehefa manolotra ho azy ianao dia anotsaka fitahinao anao tsy mampahantra makasitaka andrindra to dia mariny fahasavan-tompo atsika rehetra sara andrindra to fa maninona mahatonga anao miteny hoe tsy mampahantra manohana ny asan'andriamanitra to mampahery amin'ny fiainana mampahery amin'ny fiainana eny to miratso indrindra to eo sara to Dadaleni sire wavako izay naforo ny lisanatao maniry ny verinao rasitrakareo rasitrakareo ani dadaleni sire wavako izay naforo ny lisanatao maniry ny verinao rasitrakareo rasitrakareo iverina hamonjy fodina ao an-trano iray fa iverina hamonjy fodina ao an-trano Malarana ramulatianare asiulamba futsi raini lavarangana ramulatianare andalue iverina ramula misimiti andalue nireo avana rakodamba fotsy zay tazanina mandainga zay tsy manina fity lehibe andrasana ty zazana ritra nampahorifana fa fity lehibe andrasana ty zazana ritra nampahorifana Tsika olombelo ny zao afatry zao nandao no ny otanatao eno ny fitarainana rasitrakareo rasitrakareo modia mizao sendatsaniray manolotra fiainana
ny dadaneny sy reo avako izay nafono ny ditranatao maniry ny verinao rasitrakareo rasitrakareo. Mamerina ny fiarabana ao antsika tsirairay avy a manaraka izao fandaharana sabata hariva izao. Inona fa hitondra fifaliana sy fitahiana ao antsika ny sabata androany satria dia sabata manokana androany a izay sabata maneran-tany ho an'ny sampana fipikiria. Miaraba manokana anao ihany koa ray aman-dreny tahiana miaraka manatotosa izao fandaharana izao. Miarahaba namana rado ary manolotra ny arahaba ho an'ny mpanaraka izao onjapeo radio Oasis izao any tokantrano any. Ny tsara marihana araka n'le resahako teo dia misy lohahevitra ngezabe a izay ho an'ny sampana fipikiria maneran-tany manao hoe manao an'Andriamanitra ho loha laharana. Manao an'Andriamanitra ho loha laharana. Saingy ny lohateny izay hoentintsika anatin'izao fotoana foy izao a dia hoe mampahantra ve ny manohana ny asan'Andriamanitra. Mampahantra ve ny manohana ny asan'Andriamanitra. Raha izay fantahiana izay no hojerena dia misy lafy ny aranofo dia misy lafy ny ara-panahy. Satria na tiatsika na tsy tiatsika raha vao miresaka hoe mampahantra dia ny eritreritry ny olona dia hoe sahirana ara-pivelomana. Aranofo zany zay. Fa rehefa miresaka isika hoe asan'Andriamanitra dia ny tontolo ny ara-panahy no resahana. Ka izao fantanina izao dia mampieritreritra ny olona mametraka an'le hoe aiza ho aiza ny fifandanjana eo amin'ny aranofo sy ny ara-panahy. Kanefa na izany na tsy zany aza dia ny tenin'Andriamanitra no hoentintsika ifandinihana foy ao anatin'izao fotoana izao. Ao anatin'izany lohateny ngezabe zany dia misy fanontaniana anankiroa hoentintsika hamahana azy. Ny voalohany dia hoe iza no tompony zavatra rehetra nomena ho an'iza, ary ny faharoa dia hoe inona no tokony havalinao an'Andriamanitra manoloana ireo anjara sahaza nomeny anao. Inona no tokony havalinao an'Andriamanitra manoloana an'ireo anjara sahaza nomena anao. Andao tonga dia hidiry antsika avy hatrany ara lay voalohany hoe iza no tompony zavatra rehetra nomena ho an'iza. Ray aman-dreny tahiana manaka mbara ve ianao manoloana izay fanontaniana izay. Eny tompoko misaotra anao namana rado nametraka ny fanontaniana. Raha ny baiboly no jerena araky ny hita ao amin'ny Salamo 150 ka ny 10 ka hatramin'ny 12 izay mivaky manao hoe amin'ny anaran'i Jesosy. Fa ay ny biby rehetra any anala sy ny biby fiopy arivoarivo eny an-tendrombohitra. Fantatro ny vorona rehetra any an-tendrombohitra ary eto amiko ny zava-mihetsika eny an-tsaha. Raha ambanaonao dia tsy ilaza aminao fa ay izao tontolo izao sy izay rehetra ao aminy. Raha izany teny izany namana rado dia mazava loatra ny valiteny. An'Andriamanitra ny zavatra rehetra. An'Andriamanitra ny zavatra rehetra. Sotra tompoko ao anatin'izay zany dia hitantsika hoe an'Andriamanitra ny zavatra rehetra fa nomeny an'iza mazava ho azy fa an'Andriamanitra fa nomeny antsika. Araka le resahany hoe ay ny biby rehetra. Ny olona be dia be ny olona manana biby manana zavatra rehetra rehetra fa resahany tenin'Andriamanitra fa an'Andriamanitra ireny rehetra ireny fa nomeny antsika ihany koa ao anatin'izay rehetra rehetra izay. Hiditra avy hatrany ao amin'ny fanontaniana faharoa ray aman-dreny tahiana. Fanontaniana faharoa no jerentsika teo dia hoe inona no tokony havalinao an'Andriamanitra manoloana ireo anjara sahaza nomeny anao. Inona no tokony havalinao an'Andriamanitra manoloana ireo anjara sahaza nomeny anao. Raha izay lafi ny faharoa izay indray dia mazava ho azy fa ny tokony havaly an'Andriamanitra amin'izany fanontanianao izany namana rado dia tokony ho averina amin'Andriamanitra izay ampahany. Andriamanitra dia tsy nangataka izay rehetra nomeny antsika fa nangataka ny ampahany. Araky ny lazain'ny Deutéronomie 5:10. Andenga ho jerentsika ny baiboly ao amin'ny Deutéronomie 4:9 ka ny 10:10 izay mivaky manao hoe amin'ny anaran'i Jesosy. Ary mitandrema andro firavoravoana manarakaraka ireo herinandro ho an'i Jehovah Andriamanitra ao, ko manatera fanaty sitrapo izay omenao arak'izay teny Jehovah Andriamanitra ao anao. Izay no lazain'ny tenin'Andriamanitra, atero
arak'izay nomeny Jehovah Andriamanitra ao anao manatera fanatitra ny fanahin'ny faminaniana ao amin'ny testimonis volume 2 takila fa 7:7 dia manambara manao hoe tsy latsaky izay notakiny tamin'ny vahoaka jiosy no notakian'Andriamanitra tamin'ny vahoakany amin'izao andro farany izao eo amin'ny resaka fanomezana sy fanatitra ireo izay notahiny dia tsy tokony ho mpanadin'ny fitahiny tokony aseho eo anoloany amin'ny toe-tsain'ny fahafoizantena tokony iseho eo anoloany amin'ny toe-tsain'ny fahafoizantena izy ireo ka hitondra fanatitra mifanaraka amin'ny fitahiny izay nomeny azy araka izany namana rado dia tokony ho aterina ho an'i Jehova izay nomena ary araka izay ny resaka ifanaovantsika eto moa dia hoe fanohanana ny asan'Andriamanitra ny manohana ny asan'Andriamanitra dia tsy faty antoka ary araky ny fahitantsika eo amin'ny andavanandrom-piainantsika ireo izay manohana dia manohana foana ny mpanohana ny asan'Andriamanitra dia mahita nohanana foana araka izany dia misy fitahiana manana ambiampy zany arotsak'Andriamanitra ho amin'ireo izay manohana ny asan'Andriamanitra makasitraka ray aman-dreny tahina iverenantsika ara lay lohateny hatrany am-boalohany manao hoe mampahantra ve ny manohana ny asan'Andriamanitra izao no lazain'i Jesosy ao amin'ny filazantsarany Matio 9:9 ka hatramin'ny 1:20 Matio 9:9 7:20 ka hatramin'ny 1:20 rehefa niteny Jesosy dia ozy izy manao hoe aza miary arena ho anareo ety an-tany izay misy kalalao manimba sy arafesina sady misy mpangalatra manano trano sy mangalatra fa miaria arena ho anareo any an-danitra izay tsy misy kalalao na arafesina manimba sady tsy misy mpangalatra mamano trano na mangalatra fa izay toerany arenao dia hoany koa ny fonao izay ny tenin'i Jesosy manahoana ny fahitanao an'izay ray aman-dreny tahina marina zany namana rado manamafy izay efa noresantsika tany am-boalohany fa araky ny lazain'ny conseil économe ny fanahy faminaniana conseil économe takila fa 4:9 dia manambara manao hoe tsy veritsy akory izay natolotra ao ny asan'Andriamanitra miary arena ho antsika any an-danitra isika eo am-panatanterahana ny asan'Andriamanitra izay rehetra apetraka any ambony dia azo antoka sy voaro amin'ny loza sy ny fahaverezana ary mitombo tsy misy fiafarana ka maharitra mandrakizay raha izany teny izany dia tsisy fahatiantoka velively ny fanohanana ny asan'Andriamanitra ary vao maika aza mampitombo ilay fanantenana ao anatintsika ao rehefa miverina Jesosy satria andray ilay valosoa miary arena ho any an-danitra isika rehefa manohana ny asan'Andriamanitra rehefa manolotra ho fanatanterahana sy ho fanaovana ny asan'Andriamanitra dia miary arena any an-danitra sahady izay koa tsisy fahatiantoka raha ny fanohanana ny asan'Andriamanitra namana rado makasitraka ray aman-dreny tahina arak'izany dia hojerentsika ihany zany ny hoe tsy matiantoka zany manohana ny asana satria azo antoka sy voaro ny fanohanantsika ny asan'Andriamanitra raha manome ho an'Andriamanitra isika ilay fanontaniana hatrany am-boalohany izay mametraka an'le hoe mampahantra ve ny manohana eo tsika zany nilaza an'le hoe fifandanjana eo amin'ny ara-nofo sy ny ara-panahy zao ny voalazan'i Jesosy ao amin'ny filazantsarany Matio 9:9 Matio 9:9 ny 7:30 Matio 9:9 ny 7:30 ozy izy manao hoe fakatsao aloha ny fanjakana sy ny fahamarinany dia hanampy ho anareo izany rehetra zany mazava zany eto ray aman-dreny tahina fa mila mikatsaka ny fanjakan'Andriamanitra aloha ny fanjakany sy ny fahamarinana dia hanampy anareo zany rehetra zany rehefa miresaka hoe fanjakany sy ny fahamarinana dia zavatra ara-panahy eo zany ilay fifandanjana resantsika satria sady ilaitsika ny ara-nofo ilaitsika ny ara-panahy kanefa Jesosy dia milaza hoe katsao aloha ny zavatra ara-panahy fa hanampy ho anareo izany rehetra izany mazava zany araka le resahany hoe mampahantra ve dia ny valiny dia hoe tsy mampahantra ny manohana ny asan'Andriamanitra satria miary arena any an-danitra isika miary arena any an-danitra isika arak'ilay loha hevitra ngezabe ny sampana fipikirimanera-tany ray aman-dreny tahina dia hoe ataovy loha laharana ary Andriamanitra
ny zavatra ara-panahy zany no atao lohalarana dia manaraka ny zavatra ara-nofo satria arak'le resahan' jesosy hoe fakatsao aloha ny fanjakany sy ny fahamarinany dia nampanareo a izany rehetra izany. Ahoana fandraisanao zay ray aman-dreny tahiny? Misaotra namana rado. Ny mpanao salamo dia manasa antsika hanandrana ao amin'ny salamo fa 4:30 dia manasa antsika izy mba hanandrana. Andenga ovakitsika izany salamo zany. Andramoko izaho fa tsara Jehova, sambatra zay olona mialoka aminy. Andeha isika hanandrana an Jehova, hanandrana amin'ny alalan'ny fanolorantsika, hanandrana amin'ny alalan'ny fanohanantsika ny asan'Andriamanitra, mba ahitatsika fa tsara Jehova ary miary arena sahady any an-danitra isika eo am-panatanterahana ny fanohanana ny asan'Andriamanitra. Koa isika rehetra ny tokantrano any dia asaina isika anatanteraka izany fanohanana ny asan'Andriamanitra izany, hanandrana sahady izany fanohanana ny asan'Andriamanitra izany, ahita ny fahatsarany Jehova ka ahita fahasambarana isika satria mialoka eo ambany fiarovan'ilay tsotoa ary ahita fitahina sahady eto amin'ity tany fandalovana ity. Makasitraka ray aman-dreny tahina fa miresaka hoe fanandramana mantsy isika. Ny zavatra anankiray tena miavaka indrindra amin'ity lohahevitra androany ity dia le hoe ataovy lohalarana. Izay le lohahevitra ny sampana fipikiri maneran-tany, ataovy lohalarana Andriamanitra. Ary rehefa jerena izay toe-javatra izay ny hoe manao an'Andriamanitra ho lohalarana dia fanandramana ara-panahy. Rehefa malala fanandramana ara-panahy zany. Ary raha vao miresaka tsika hoe fanandramana satria tsy moramora zany hoe mametraka an'Andriamanitra ho lohalarana izany. Mety misy zavatra hafa izay eto amin'ity tany ity izay mamitsika. Mety misy zavatra be dehibe izay manahirana atsika, izay eritreretintsika fa tokony ho hatao aloha vao mivavaka ohatra zany, na misy zavatra tokony ho hatao aloha, na ny fivavahana somary ajanjaka, zay le ataovy lohalarana Andriamanitra. Izay mahatonga miresaka aminao ray aman-dreny tahiny hoe tsy moramora le satria fanandramana ara-panahy izy io. Ary tsara mametraka an'izay hoe ny sampana fipikiri de fanandramana ara-panahy. Fanandramana ara-panahy izy io ary izay le fanandramana ara-panahy ny fipikiri, ny mametraka an'Andriamanitra ho lohalarana de fanandramana ara-panahy. Izao anefa ny tenenin'ny apôstôly Paoly eo amin'ny Filipianina 2:7-20. Filipianina 2:7-20. Izao no voalazany. Fa Andriamanitra no miasa ao anatinareo na ny fikasana na ny fanaovana hatanteraka ny sitrapony. Izany rehetrarehetra zany dia tsy vita ny herin'ny tenantsika. Fa izao, raha teanao fanandramana ianao miaraka amin'Andriamanitra, hoe ahoana ny fomba metrahana anao lohalarana, dia mazava ny hoe Andriamanitra no miasa ao anatinareo na ny fikasana hanatanteraka ny sitrapony. Tsotra zany ny tenin'Andriamanitra. Ny mametraka an'Andriamanitra ho lohalarana dia ankino aminy ho eto ambavaka. Mivavaha mandrakariva ary angatao mihitsy Andriamanitra hiditra amin'ny fiainantsika, hiditra any anatintsika, mba azahoantsika manapa-kevitra mametraka an'Andriamanitra ho lohalarana. Fa rehefa Andriamanitra no avelantsika hiasa ao anatintsika dia atanteraka ny sitrapony isika, ny zavatra rehetra ataontsika dia sitrapon'Andriamanitra. Asan'ny fanamasina izany. Asan'Andriamanitra ao anatintsika raha avelantsika izy hiasa eo amintsika ihany koa. Noho izany ry ava-malala, angatao Andriamanitra hiasa ao anatinao ny amin'izany hoe fanandramana izany dia ny fametrahana an'Andriamanitra ho lohalarana. Eo amin'le hoe andramoka izaho fa tsara Jehova. Raha efa nanao fanandramana ianao hatramin'izay dia ampitomboy izany fanandramana izany. Raha sanatrika mbola tsy nanao ianao dia tsy tara akory, fa fotoana mety izao hanaovanao fanandramana miaraka amin'Andriamanitra, hametrahanao an'Andriamanitra ho lohalarana. Ny tena zava-dehibe zany dia zao hoe mangatà mandrakariva ny fanamasin'Andriamanitra mba hiasa sy hibitsika ao anatinao ny amin'ny fametrahana an'Andriamanitra ho lohalarana. Ny zavatra rehetra momba an'Andriamanitra dia apetraka atao voalohan-daharana eo amin'ny fiainana ihany koa, fa ny ara-nofo rehetra dia manaraka satria izay lay fifandanjana ray aman-dreny tahina nylay ara-nofo sy ny ara-panahy hoe katsahana aloha ny ara-panahy fa manaraka ny ara-nofo satria ny fitahina rehetra izao rehetra izao dia an'Andriamanitra. Dikan'izay izao rehetra izao n'Andriamanitra ka rehefa izy no apetrakitsika lohalarana, rehefa izy no tohanantsika
ny asan'andriamanitra dia mazava ho azy fa miditra ny fitahiana araka ny hitantsika tamin'ilay dinidinika sy dinidinika teny an-dalambe ahoana ny fahitanao an'izay toejavatra izay inafo ny mety ho valy tenin'ny olona atao anatin'izay ihany koa hoe mampahatra ve ny fanoanana ny asan'andriamanitra eto mpamaranana raha ny fahitana lay fakana feo teny an-dalambe teny amin'ny amoron'ny arabe dia hita fa efa mahatsapa zao ny olona efa betsaka ireo mahatsapa fa zava-dehibe ary tombotsoa ny fahafahana manolotra ao an'andriamanitra indrindra amin'ny fanaovana ny asan'andriamanitra koa reo rehetra nanontaniana dia saika namaly fa tsy mampahatra velively ny manohana ny asan'andriamanitra koa zay no anamafisana atsika etona ny anentanana atsika etona ny anoana atsika mandrakariva ny asan'andriamanitra reo zay manohana ny asan'andriamanitra dia tsy ahatra velively makasitraka ry mandreny tahina eto mpamaranana dia makasitraka sy misaotra antsika rehetra nanaraka ny fandarana inona fa hitondra fitahiana sy fifaliana ao antsika zava-baovao antsika ny fandarana izay natrehantsika sy narahantsika teo ankino amin'andriamanitra amin'ny fiainana ary mazotoa manakina amin'ny fiainana amin'andriamanitra mba azo fitahiana mandrakariva isika sotra indrindra tompoko akasitraka indrindra tompoko Vita
Fanomeravantsika rehetra indray na tratra ity sabata ity dia tsika rehetra mpanaraka ny injom-penina teo asisy zany a fanomeravantsika ihany koa izay manaraka amin'ny tambajotra serasera ary indrindrindra raha fanomeravanao raha lahandry natenaina na tratra izao sabata izao. Fanomeravanao rahalahy mampionina tratra ity sabata ity ihany koa. Ya sotra manokana an'Andriamanitra tsika ny amin'izao sabata fahafolo izao sabata izay natokana manokana ho an'ny fitantanam-piainana kristianina na ny fipikry zany. Isy loha hevitra ray hodintiny atsika rahalahy ka mitondra ny lohateny hoe inona ny foto-kevitra ara-teolojika iorenan'ny fitantanam-pananana kristianina. Sotranao amin'izay napiditra n'izay loha hevitra zay a inona no foto-kevitra ara-teolojika iorenan'ny fitantanam-piainana kristianina. Hatramin'ny voalohany a dia fanirian'Andriamanitra ny hiara-iasa amin'ny olombelona. Zany hoe fiara-miasa amin'Andriamanitra zany a ny anton'ny fitantanam-piainana kristianina. Jerentsika ao amin'ny Genesisy toko voalohany ny 7:20 dia milaza toy izao izy hoe ary Andriamanitra teny hoe andeha isika morona olona tahaka ny endritsika araka ny tarehintsika ary aoka izy anjaka amin'ny hazan-drano ao amin'ny ranomasina sy ny voromanidina sy ny biby fiompy sy ny tany rehetra sy ny biby rehetra izay mandadina mikisaka amin'ny tany. Eo zany le teny hoe anjaka dia fitantanana nomen'Andriamanitra antsika zany izay hoe hanjaka izay ao anatin'izay zany misy an'le teny hoe fitantanana ary manamafy an'izany izy ao amin'ny Genesis toko 2 ihany dia ao amin'ny 5:15 dia milaza toy izao izy hoe ary Jehova nitondra andra-lehilahy ka namponina azy tao amin'ny saha edena hiasa sy hitandrina ny saha. Izany hoe planin'Andriamanitra hatrany am-piandohana mihitsy zany ny fitantanam-piainana kristianina. Ary io le antsoina hoe institution divine tsy namboarina taty aoriana zany izy io fa efa hatrany am-piandohana dia rafitry ny lanitra mihitsy zany io fitantanam-piainana kristianina io. Ya mazava izay azo lazaina araka izany fa planin'Andriamanitra hatrany am-piandohana ny fitantanam-piainana kristianina. Zany hoe tsy ny olona zany no nanamboatra azy taty aoriana, tsy niforon'olombelona akory ilay izy fa misy fantaniana kiray manitikitika raha hoe inona avy ary zany
reo zavatra napetrak'andriamanitra na sain'andriamanitra ho tantanantsika. Tombontso lehibe ny zany hoe miara-miasa amin'andriamanitra izany ary raisinao fifaliana izany hoe miara-miasa amin'andriamanitra izany ny fananana aloha zany no voaresaka voalohany ary rehefa miresaka fananana isika na ny ara-materialy zany a dia voaresaka ao anatiny ao a ny fanatitra sy ny ampahafolony ary io rafitra ampahafolo-karena io zany no jerentsika misimisy kokoa amin'ity sabata folakandro ity ny rafitra fahafolo-karena dia efa talohany andro Mosesy efa tay amin'ny androny Adama efa nampitainy tamin'ny Seta nampitainy tamin'ny Abela nampitainy tamin'ny Kaina izany rafitra mba fanatitra sy ny ampahafolony zany ary hitatsika ao amin'ny Genesisy toko 4:12 fa ireo patriarka ihany koa dia anisan'ny tena nahatoky tamin'ny fanatitra sy ny ampahafolony. Misy tantara kely anankiray mahafinaritra na rahalahy mampionina ao amin'ny Genesisy toko 4:12 dia miresaka momba ny Abrahama sy Melkizedeka. I Abrahama izay patriarka ary Melkizedeka mpisoro ny avo indrindra. Araka ny fitantarana ao anatin'ny tantara io fantatsika loatra izany tantara izany fa araka ny fitantarana i Abrahama sy Melkizedeka dia voalaza fa tena malala tanana izy ireo ary nanana zavatra iraisana izy dia zao nivavaka tamin'Andriamanitra avo indrindra izy ary nanaiky azy ho mpamorona ny lanitra sy ny tany ary ao anatin'io tontolo-kevitra io zany no tian'Andriamanitra ampivotra ny mampiavaka ny olona manompo an'Andriamanitra sy ny olona tsy manompo an'Andriamanitra. Dia andeha jerentsika ao amin'ny Genesisy toko 4:12 andininy 9 ka hatramin'ny 20. Andeha jerentsika izay a Genesisy toko 4:12 dia eo amin'ny andininy 9 sy ny 20. Toy izao ny vaky ny teny ary Melkizedeka mpanjaka ny Salema nivoaka hitondra mofo divay ary izy mpisoron'Andriamanitra avo indrindra dia nitsodrano azy izy ka nanao hoe ho tahian'Andriamanitra avo indrindra i Abrahama dia Andriamanitra izay nahary lanitra sy ny tany. Isaorana ny Andriamanitra avo indrindra izay nanolotra ny fahavalonao teo an-tananao dia nomeny Abrahama azy ny ampahafolo ny zavatra rehetra. Hitatsika eo zany fa i Abrahama dia tena nahatoky teo amin'ny fandoavana ny ampahafolo-karena sy ny fanatitra izany ary tsy ny salasala izy nameny ampahafolony zany arena izany satria hitatsika rehefa nosamborony fahavalo avy any a Sodoma ny zanadralahany zany hoe ilota zany dia nisy mpanompo maro no entin'ny Abrahama nanafika an'ireo fahavalo reo dia avotra ilota ary fananana be dehibe zany azony Abrahama izany kanefa dia foiny ny ampahafolony ho an'i Jehova satria efa fanaony izany zavatra izany. Ia, mazava izay ny amin'reto patriarka eto izay nandoha izany tamin'ny mpitiavana ary nanao izany ho tena zava-dehibe sy manan-danja fa misy ve hoe hevitra ahafahana manohana sy manampy an'ilio zay nahoana ny tokony halony ampahafolony sy fanatitra izany hoe tsika amin'izao androntsika zao zany zava-dehibe tokoa no mahafantatra hoe nahoana tokoa moa no tokony aloha ny ampahafolony sy ny fanatitra. Misy tontolo-kevitra teolojika mafonja ao anatin'ny tantaran'i Abrahama sy Melkizedeka io. Genesisy toko 4:12 andiny 7:20 dia nilaza i Melkizedeka nitsodrano an'i Abrahama izy ka nanao eo izy ho tahian'Andriamanitra avo indrindra nge Abrahama dia Andriamanitra izay nahary ny lanitra sy ny tany ary isaorana ny Andriamanitra avo indrindra izay nanolotra ny fahavalonao teo an-tananao. Reo zany reo zavatra nankoroa reo dia angalantsika lesona izy ireo. Ny lesona voalohany izay tsara ho fantatra dia zao mamerina ny ampahafolony sy ny fanatitra isika satria Jehova nahary ny lanitra sy ny tany mpitantana fotsiny ihany isika
fa azy ny zavatra rehetra. De misy lesona faharoa ihany koa ao anatin'io tantara io. Izy no nanolotra anao eo an-tananao ny zavatra rehetra. Raha le resaka Abrahama sy Melkizedeka teo de zao hoe izy nanolotra anao teo an-tananao ny fahavalonao. Raha raisitsika amin'ny tontolo ankehitriny zany de zao hoe izy nanolotra anao ny zavatra rehetra. Izy nanolotra anao izay anananao rehetra. Izany hoe izy no nitahy. Ka antony anankiray lehibe zany zay tokony hanolorantsika amin'izany ampahafolony izany. Misy lesona fahatelo anankiray ihany koa izay hitantsika ao anatin'io tantara io de zao. Nisy mpanjaka hafa nanompo-Andriamanitra tsy izy. Tia teny izy ireo tia vola mpangorokarena. De nanahoana ny efaran'izy ireo? Ratsy fiafara izy ireo. Ratsy fiafara izy ireo. Ka mila mitandrina tsara zany sika amin'ity resaka mbola resantsika eo moa zay hoe manahoana zany fitandrimantsika ny ampahafolo sy ny fanatitra izany fa ratsy fiafara mandrakariva raha ohatra ka tsy manaraka mihitsiny amin'izany ampahafolony sy ny fanatitra izany sika. Lesona fahaefatra de zao. Rehefa tsapan'i Abrahama fa Jehova no nita azy tamin'ny zavatra rehetra. De zao, olona mahatsapa fa notahina manokana manolotra ny fahafolo-karena. Ary izy io ampitiavana izy io. Hitanao tsy tsy nisalasala mihitsy Abrahama. Nanolotra n'izany fahafolo-karena zany. Betsaka nge zany zavatra azony zany. Kanefa tsy nisalasala izy fa tamin'ny mpifaliana. Ary eo nidirantsika amin'ny lesona fahadimy. Mahakasika an'ity tantara ity de zao hoe tsy antery fa ampifaliana tanteraka ny famomezana ny ampahafolony. Ary tsy adidy ihany koa izy io fa ary zay ngamba natonga amin'ny Paoly ny teny ao amin'ny Korinthiana 2:7. Korinthiana 2:7-7. Haitsika tsara io toko sy andininy io hoe aoka ny olona rehetra samy anao araka izay niny fony avy. Tsy amina lahelo na faneriterena fa ny mpanome amin'ny fifaliana no tian'Andriamanitra. Mazava sady mahafinaritra zay. Arak'izany zany de ny olona mahatsapa fitahiana no mamerina ny ampahafolony ho an'Andriamanitra. Maro be zany ireo olona natsapa fitahian'ireo. Efa maro no lazainao teo. Fa anisan'izany ihany koa Jakoba. Rehefa nandray ny fitahiana izy, nandray ny fiarovana, nandray ihany koa ny lova avy tamin'i Jehova de namerina ny ampahafolony izy. Ary masamy teny mihitsy izy ao amin'ny Genesis 7:20 azafady. 2:20 manao hoe ary zay rehetra omenao ahy dia omeko anao tokoa ny ampahafolony. Zay mihitsy le miverina amin'le resaka teo le hoe olona mahatsapa fitahiana zany no manolotra ny ampahafolony. Misy lesona anankiray fahaenina ary tiako tsindriana manampy an'izay hoe voadi-pahatokiana eo anatrehan'Andriamanitra ny famerenana tsy tapaka ny ampahafolony. Izany hoe rehefa mahazo fitahiana zany ianao de tanteraony ray le voady. Iny zany ahafantarana hoe misy fifandraisana ety de ety eo aminao sy Andriamanitra. Ary afaka milaza koa tsika hoe azo lazaina tsara mihitsy hoe an'Andriamanitra ny ampahafolony. Natokana ho an'Andriamanitra. Mbola jerentsika eo aloloha kely eo moa mahakasika an'izay le hoe tsy an'ny olona ny ampahafolony, tsy an'ny fiangonana ny ampahafolony, fa aniza ny ampahafolony? An'Andriamanitra tanteraka ny ampahafolony. Amin'ny teny vahiny moa izy de hoe consacré à Dieu. Toy ny sabata, tompon'ny sabata ny zanak'olona, tompon'ny ampahafolony. Andriamanitra anazy io. Arak'izay voalazanao zay de hoe voadi-pitahiana ny ampahafolony. Isaky ny mahazo fitahiana zany anao de tokony handoha foana mamerina foana ny ampahafolony. Fa tsy hoe kory hoe indray mandeha na sambasamba ihany. Fa misy fanontaniana mipetraka zany. Manitikitika ny saina hoe ampiasaina amin'inona moa zany ny ampahafolony sy ny fanatitra araka ny nandidiny Jehova azy. Marina tokoa zany rahalahy mampionina tsara ho fantatra hoe anaovana inona moa ny ampahafolony. Ary inona ny planin'Andriamanitra mahakasika ny ampahafolony. Ny valiny azo lazaina de zao misy teny matetika
ao anatin'ny tontolo-kevitra ao amin'ny Leviticus sy ny Nomeria ahitantsika ny tontolo-kevitra mahakasika an'izy io dia misy teny hebreo anankiray izay mahafeha ny tontolo-kevitra io hoe teruma izany hoe natokana consacré. Misy amin'ny teny vahiny hafa moa izy hoe mise à part, izany hoe tena natokana ho an'i Jehova mihitsy izy io. Hitantsika ao amin'ny Leviticus toko fa 7:20 ny fa 30 nde ho jerentsika izay toko sy andininy izay. Leviticus toko fa 7:20 ny andininy fa 30 de ozy izy: ary ny ampahafolo ny vokatra rehetra ao amin'ny tany na avy amin'ny tanimbary na avy amin'ny saha de any Jehova. Io zany le misy teny hoe any Jehova, consacré, mise à part. Raha amin'ny teny vahiny zany hoe natokana, teruma, masina ho any Jehova izany. Tena zavatra lehibe mihitsy zany lazainy toko sy andininy eto hoe masina ho any Jehova izany ampahafolony zany. Ary amafisiny zany ny amin'ny Nomeria toko fa 20 ny andininy fa 1:20. Nomeria toko fa 20 andininy fa 1:20 de zao ny vaky ny teny. Nde ho jerentsika izay toko sy andininy zay. Nomeria toko fa 20 andininy fa 1:20 de zao ny vaky ny teny amin'ny anaran'i Jesosy: ary indro ny taranaka Levy efa nomeko ny 10 rehetra amin'ny Israely ho fananany noho ny fanompona izay ataony. Ampiasaina ao anatin'ny inona zany izy? Ao anatin'ny fanompona, ao amin'ny asa fanompona an'Andriamanitra. De fanompona ny amin'ny tranon'ilay fiaonana, fanompona eo amin'ny fiangonana. Izany hoe ampiasaina natokana ho amin'ny asa fanompona izany zavatra izany. Ary sarotiny Andriamanitra amin'io lafiny io, sarotiny izy. Misy andininy izay efa fahitantsika loatra Malaki toko fa 3 andininy fa 9 ka hatramin'ny 10. Haitsika loatra zany entonareo ny 10 rehetra. Ka ndraindray isika tonga de any amin'le hoe entonareo ny 10 rehetra no vakitsika indraindray. Fa misy teny fampitandremana kely eo aloha eo amin'ny andininy fa 9. Malaki toko fa 3 andininy fa 9 ka hatramin'ny 10 de amin'ny fa 9 androban'Andriamanitra va ny olona no mandroba ianareo. De manontany ny olona hoe nefa hoy ianareo amin'inona moa no androbana ianao? De mamaly Jehova amin'ny 10 sy ny fanatitra. Ny zavatra mitranga zany de zao: amin'ny fotoana izay tsy andoavantsika ny ampahafolony sy ny fanatitra zany de mandrobany Jehova isika amin'izay fotoana izay. Ka mila mahatoko zany tsika amin'ny zany zavatra izany. Ka zao entonareo ny 10 rehetra sy ny fanatitra ho ao amin'ny trano firaketako mba hasikanina ao an-tranoko. Ary izaho toetra amin'izany ho Jehova Tompo maro raha tsy hovaiko ny varavaranlanitra ho anareo ka ampidinako fitahiana manana ambiampy ho anareo. Mazava zay fitahiana lehibe tokoa zany ny azo amin'ny famerenana ny 10 ary fahatokiana ihany koa satria rehefa matokotsika zay vao afaka manao izay. Ka zava-dehibe zany. Fa akoatry ny ampahafolony sy ny fanatitra ary inona kosa ny asain'Andriamanitra tantanantsika? Ny talenta. Ny talenta. Ny talenta. Zava-dehibe zay. Inona no azo ambara mahakasika ny momba nyity talenta ity raha lahandrina antenaina? Ya, ndraindray izy ty tsy de mampifantoka atsika kokoa izy ty fa tena lazainy Jesosy Kristy ao amin'ny Matthieu toko fa 5:20. De misy fanoharana ny amin'ireo talenta nomena an'ireo mpanompo. Ary rehefa lasa ny tompon'izy ireo dia notakiana taminy izany talenta izany. Fanoharana lehibe zany amin'ny tokony hitantana atsika ny talenta ary tafiditra tanteraka ao anatin'ny fitantanam-piainana kristianina izany talenta izany. Ka misy afatra vitsivitsy tiany Jesosy ampitaina zany ao anatin'ny fanoharana momba ny talenta io. Ny voalohany de zao: nomen'Andriamanitra talenta isika tsirairay avy. Ny faharoa kosa nefa de zao: samy hafa avokoa, tsy mitovy ny talenta izay nomenantsika. Ary zava-misy eo amin'ny fiainana zany misy nomena kelikely, misy nomena maromaro.
kanefa ny zavatra lehibe atao anatin'ity tantara ity de zao tsy ny amarony na ny abetsahany no nandrefesan'i Jesosy Kristy azy fa ny fomba nampiasanao ny talentanao teo amin'ny fiainanao. Ary tena zava-dehibe mihitsy zany zavatra izany satria takin'Andriamanitra amintsika ireny talenta ireny. Misy mampalahelo rahalahy mampionona tsy mampiasa ny talentany, mandevina ny talenta na mampiasa tsy amin'ny tokony ho izy zany talenta izany. Kanefa dia ho adinina ho avy ny mpanompo, ny tompon'ny mpanompo dia anadina hoe inona no nampiasana izany talenta izany ka tokony ampiasaintsika eo amin'ny asa fanompoana an'Andriamanitra izany talenta izany. Ya, raha azoko tsara zany de Andriamanitra nameny talenta, izy mihitsy nameny fanomezam-pahasoavan'ny fanahy. Ny fanontaniana entina ampietritana antsika de izao raha andro nantenaina ampiasaintsika aiz ary le talentantsika. Ampiasaintsika amin'inona no zavatra mampafana fo atsika. Ny olona mantsy rehefa tsy mampiasa tsara io talentantsika io araka ny tokony ho izy sika de ny zavatra itsanga de anadinana atsika izy io. Araka ny voalaza ny Matthieu 5:20, 5:7 sy ny 7 de ozy izy hoe fa izay rehetra manana de omena ka anambe izy, fa izay tsy manana kosa na de izay ananany aza de alaina aminy. Ary arina ho any amin'ny maizina any ivelany ny mpanompotsy mahasoa, any no misy ny fitomaniana sy ny fikitroanify. Reo nanao tsinitsinina ny talenta zany de lasa mpanompotsy mahasoa. Zava-dehibe zay, fa misy zavatra ray koa asain'Andriamanitra tantanantsika. Akoatra zay talenta zay zany akoatra ny amin'ny fanaritra sy ny ambafolony de misy zavatra ray koa de tsinina zany zay ataontsika tsinitsinina zay tsy tsapantsika akory kanefa de tena zava-dehibe indrindra amin'ny soratra masina. De tsinona zany raha nantenaina fa ny fotoana. Ny fotoana ya indraindray tokoa mo tsy dia azontsika tsaina loatra fa ny fotoana de tena zava-dehibe eo amin'Andriamanitra. Ary anisan'ny ao anatin'ny fitantanam-piainana kristianina ny fitantanana tsara ny fotoana. Ny maro ny olona nanoratra boky mahakasika ny fitantanana amin'ny fotoana na hoe gestion du temps. Ary isika kristianina raha teo de tokony hamaky ny boky mahakasika ny fitantanana ny fotoana. Ary ny ohatra tsara indrindra angamba izay azontsika alay tahaka de ny fiainan'i Jesosy Kristy. Nanahoana ny fomba ny tantanan'i Jesosy Kristy ny fotoanany teto an-tany, ny asa mafy izy ary nolaniny tamin'ny fanaovana ny sitrapon'Andriamanitra izany fotoana izany. Kanefa na de teo aza ny rotoroto de nanam-potoana ihany izy nitandremana ny sabata. Ary tsy diso anjara izy tamin'ny tsodrano ny sabata. Indraindray ny eo amin'ny sabata no adino indraindray satria efa mandeha ny rotorotom-piainana ka eto Andriamanitra de mamerina amintsika fa ilaina ny fialan-tsasatra. De ny eo amin'ny sabata izany. Ary ny Jesosy Kristy de maneho ombenimbena amin'ny soratra masina fa nanana fotoana izy nifandraisana tamin'ny ray, nanana fotoana izy nifandraisana tamin'ireo manodidina, ary nanana fotoana izy nanaovana asa somary teo amin'ny fiarahamonina. Ka tokony ho tombontsoa lehibe ho antsika zany ny fananana fotoana satria tena anadinana antsika izany fotoana izany. Nanahoana nandaninao ny fotoana teo amin'ny androm-piainanao satria voarakitra ao anatin'ny boky avokoa izany zavatra zany de miboky ny fitadidiana izany. Amin'izao fotoana zao tokoa de efa tena mirimorimo makany amin'ny farany zao vanimpotoana misy atsika izao. Araka ny voalazany rahalandry natenenany teo de anadinana atsika ny amrenina antsika amin'ny fotoana antsika reny. Mba nametraka emploi du temps ve tsika ao tokantrantsika ao, inona ny tokony atao amin'ny fotoana toy izao, sady lany tamin'ny fomba tsy fantatra hoe nanahoana nanadinantsika izany. Zava-dehibe de mba ahafahantsika manarina amin'ny fitantanana an'ity fotoana ity ny amin'ny ho avy. Fa misy zavatra ray zay tiako apetraka hoe ary ny vatana koa ve zany ny fitantanana an'ity vatana na ny tenantsika ity tafiditra ao anatin'le fitantanam-piainana kristianina raha lahandra na tenaina. Tena tafiditra ao anatin'ny fitantanam-piainana kristianina ny fitantanana tsara ny vatana. Ary Jesosy Kristy de tena nitantana tsara ny vatany fony izy niaraka teto an-tany. Ka mampalahelo amin'izao fotoana izao de ny akamaroan'ny olona de mihevitra fa anazo ny vatany, anazo ny tenany, de manao zay zavatra rehetra tiana atao. Misy ohatra maro moa amin'izao fotoana izao ny
fanaovana fijangajangana ny fanaovana zavatra tsy mifanaraka amin'ny sitrapon'andriamanitra mahakasika ny tena kanefa ny zavatra tokony ho fantatsika dia tsy tompony tenatsika isika araka ny voalaza ao amin'ny soratra masina raha teo zany Korintiana voalohany toko 9:20 ka hatramin'ny 20 de zao ny zavatra lazainy eo de ho jerentsika zay Korintiana voalohany toko 9:20 ka hatramin'ny 20 de zao ny lazainy soratra masina minaran'i Jesosy mantsira ny fijangajangana zay fahotana rehetra ataon'ny olona de eny ivelan'ny tena ihany fa mpijangajanga kosa de manota miatra amin'ny tenany ahoana ary moa tsy fantatrareo fa ny tenanareo de tempolo ny fanamasina izay ao anatinareo sady efa azonareo tamin'Andriamanitra ka tsy tompon'ny tenanareo ianareo io ndray zany mipetraka le fitantanana tsy tompon'ny tenatsika isika fa olom-bo vidy ianareo koa mankalaza an'Andriamanitra amin'ny tenanareo amin'ny tenanareo mila mankalaza an'Andriamanitra amin'ny tenatsika isika ary misy boky anankiray izay mahafinaritra izy ity boky nosoratan'ny Ian Dolson sy Robert Spangler ao amin'ilay boky hoe Healthy, Happy, Holy zany hoe sambatra sady salama no masina ary ny Revue and Herald no namokatra amin'ny boky Revue and Herald Association Washington DC tany amin'ny 1975 577 ka ao pejy 770 izy de milaza toy zay hoe ny fiainam-pahasalamana dia tsy tokony olana eo amin'ny kristianina tokony ho lafiny mandeha ho azy eo amin'ny fiainana kristianina ny fitandremana ara-pahasalamana kanefa kosa lazainy eo hoe ny fifantohana loatra amin'ny tena de endrika fanompo-tsampy zay manakana ny fananana fifandraisana mahafapoa amin'Andriamanitra raha fitinina zany zay zavatra rehetrarehetra zay raha lamam-pionina de zao ao amin'ny Salamo 420 de milaza toy izao ny mpanjaka Davida hoe haitsika tsara izy io any Jehova ny tany sy izay rehetra eo aminy ary zay de efa ampy zay tontolo-kevitra zay atakaratsika fa tokony amerina ny zavatra rehetra izay takiany Jehova amintsika isika ary tokony amme voninahitra azy isika amin'ny zavatra rehetra ary ampitiavana izy io zay no natonga ny Paolo ny teny ho an'ny Korintiana voalohany toko 10:30 koa amin'izany na mihinana na misotro ianareo na inona ataonareo dia atao voninahitr'Andriamanitra izany ka le na inona zany de tokony fiainana ray manontolo mihitsy no mamme voninahitra an'Andriamanitra zava-dehibe zay fanazavana zao lalahandrina tenaina zava-dehibe ho antsika PM rehetra zay fa zava-dehibe ny fananantsika ny talenta ny fotoana ny fananana ary ny vatana ka tokony mpitantana mahatokotsika ao anatin'izay satria anadinana atsika zany amin'ny fotoana fiaviany Jesosy eny amin'ny raha lanitra ka mbola manam-potoana zany zao tsika tokony hiezaka hitantana araka ny tokony ho izy fa zavatra rehetra men'Andriamanitra ho tantanatsika de misaotra anao raha sotra an'Andriamanitra ny amin'ny fahatanterahany izay fotoana izay ary santatra sahady an'ilay lanitra vaovao sy tany vaovao hidirantsika izao fitantanam-piainana kristianina izay efa iainantsika sahady eto an-tany izao amin'ny fifaliana no anolorana ho antsika ny fiarabana ombampira rintsoa atao anatin'izao fandaharana ara-pahasalamana izao loha-hevitra lehibe ary malina tokoa no hiarahantsika amin'ny tian'io ty mahakasika ny ilay antsointsika hoe depression na fahakiviana lalina miaraka amintsika eto ny Dr Vola izay amelabelatra bebe kokoa amintsika mahakasika an'izay loha-hevitra izay fa ny miarabanao Dr Vola fa ny miarabanao koa Madame Pasteur Necha ary tsy adino ny miarabantsika rehetra izay manaraka izao fandarana izao ary ka ny efa nolazaiko teny am-piandohana iresaka mahakasika ny depression isika na nilay antsoina hoe fahakiviana lalina eny ary fantaniana no andeha apetraka avy hatrany nahoana tokoa moa no resaina ny mahakasika ity fahakiviana lalina ity nahoana tokoa moa no resahana ity hoe depression ity fantatra amin'izao fotoana izao fa 350 millions
no voany izy io a maneran-tany zany hoe eo amin'ny 700 mponina zany ary ny antony faharoa amin'ny tsy fahafahamiasa maneran-tany izy io matetika dia tanora manomboka eo amin'ny 12 taona miakatra eo no tratran'izy io zany hoe amin'ny fotoana indrindra izay ianaran'ny fitiavana fahadisom-panantenana eo amin'ny lehilahy sy ny vehivavy ary ny vehivavy ny tena matetika tratrany ity aretina ity rehefa nataony salanisa dia 900 isanjato ny vehivavy ndray 50 isanjato ny lehilahy. Tena resahana koa ity depression ity satria mety hitarika amin'ny famonotena izay tena zava-doza kanefa tsy tokony atao. Resahana koa izy ity satria azo tsaboina tsara raha tratra ty ampiantomboana ity hoe depression ity mba tsy tonga amin'izay famonotena izay. Misaotra dokoterany amin'izay fanazavana izay. Ahoana tokoa ary ny fomba fisehony ity aretina ity? Ndeha raha ho resahantsika ny fomba fisehony ity aretina depression ity. Misy karazany 10 amin'ny ankapobeny no fomba fisehony. Voalohany dia ny falelovana lalina izay zany hita eo amin'ilay marary. Metraika ary ny manafika ny fiainan'ilay olona ray manontolo mihitsy ilay alahelo ary arahana tomany zany sy fahakiviana. Toa matsiaro maizina aminy ny tany aman-danitra ary matsiaro izy fa tsisy fanantenana intsony no avy. Izany rehetra izany dia mandritra ny tontolo andro. Ireo tamotamy sy fampahirezana ataon'ny namana na fianakaviana dia toa tsy mampitony izany alahelo izany. Faharoa ny antony, ny fisehony azafady. Ny fisehony dia tsy mahita manina na fifaliana amin'ny fiainana intsony izy. Tena mahakasika ny lafim-piainany rehetra izany. Tsy tsaroany intsony ny asa, ny zanany, ny vady aman-janany ary ny fifaliana andavanandro mihitsy no tsy hitany intsony. Reraka be ilay olona. Antony fahatelo, tsy dia nisy asa mafy natao fa dia arerahana mitohy izy io. Matsiaro tsy manana hery na energia intsony izy ary na ny fialan-tsasatra izay ataony na ny torimaso dia tsy mahafaka an'izany havizanany izany. Antony fahaefatra, malaindaina izy eo amin'ny fiainany amin'ny atsipiriany mihitsy. Eo amin'ny fanaovan-javatra, malainy teny, malaina amin'ny fihetsika, tsy te hanao zavatra, tena hita hoe malaina. Antony fahadimy, tsy manana fifantohana. Reraka ny sain'ilay olona. Very tadidy izy, misy ny antsoina hoe trou de mémoire. Ary rehefa misaina izy tena miadana, tsy mahataka-javatra intsony. Izany rehetra izany moa dia hita rehefa ataony fanontaniana miaraka amin'ireny psychothérapeute ireny na ireny neuropsychiatre ireny. Tsy mahita tory na mikorotana mihitsy ny torimason'ilay olona. Ratsy ny kalitaon'ny torimasony, tsy lalina. Vetivety izy dia mifoha, vetivety izy dia matory ary taitra vao maraina ary tsy mahita tory intsony. Antony fahafito, eo am-pivady dia miena izay filana izay. Tsy milamina amin'ny fifandraisana ara-pitiavana eo am-pivady, anisan'ny mahatonga korotana ihany koa izany. Olona manameloka ny tenany ary mahatsiaro meloka ny olona depresif. Antony fahavalo izay tsy azo tsintsoniavina satria mahatsiaro tsy fahombiazana foana ilay olona amin'ny zavatra ataony. Mahatsiaro ny tena no tsy misy tombam-bidy sy tsy misy ilana azy izy. Mahatsiaro taona fohy izy. Ary eto ny tena miditra ny namana sy ny fianakaviana izay tena ilaina tokoa amin'ny fitsaboana ity aretina ity. Mazava ho azy, malaikomana ilay olona ary dia memahi. Tsy te hihinan-kanina mihitsy izy ny tena marina ary dia miaina lanja isan'andro. Fahafolo farany amin'ny fomba fisehony ity depression ity dia mahatsiaro marary daholo ny tenany. Indrindra ny aretina an-doha izay tsy afaka amin'ny olona manana ity aretina depression ity. Raha izay ny fomba fisehony dia ndeha ho jerentsika ato anatin'ity manaraka ity indray ny antony mahatonga ity aretina ity. Ndeha ho lazantsika raha ireo antony izay mahatonga ity depression ity. Misy antony anankefatra. Ho lazaintsika dia voalohany amin'izany ny tarazo.
mety anisan'ny reny olona antsona hoe manana facteur de risque reny le olona zany hoe mora tratrany dépression kokoa rehefa misy fahakiviana akaiky fianakaviana akaiky tratran'izany ohatra ny ray tapona ny ray aman-dreniny ny olona tratrany antsona hoe trouble hormonal ny finanana ireny pilina na tsindrona na fitsondromana fanapiasana izany ireny zany dia mety hahatonga ny dépression mila mailo isika ny aretina toy ny hypothyroïdie ihany koa dia mety hahatonga ny dépression. Fahatelo dia ny fahazaran-dratsy eo amin'ny fiainana, ny fifohana sigara sy ny fisotroana zava-mahadomelina tahaka ny alcool dia mety mahatonga fahalelovana lalina. Nisan'ny fantatsika ny hoe ranomasy toaka raha vao mihinana ireny izy dia toa tena malahelo ary dia lasa hatrany amin'ny dépression. Ny tsy fampin'ny fanatanjahantena dia tsy mahatonga n'ilay hormone antsoina hoe endorphine izay mampifalifaly ka lasa toa kivikivy ny olona iray. Ny olona mitokatokana tsy dia mifandray amin'ny olona ihany koa dia mety ho tratran'ity dépression ity. Noho izany mila mailo isika amin'izay zavatra izay, toy ny fijerevana télé elabe maharitra sy ny fanaovana jeu vidéo maharitra ihany koa mety hitarika tsy fampin'ny torimaso izay avy eo farerahana dia mety hiteraka fahakiviana lalina. Olana fahefatra ao anatin'ny confinement isika nahita isika fa ny aretina coronavirus dia arety mandoza satria mety hitarika hatramin'ny fahafatesana. Betsaka ireo voka-dratsiny izany satria akoatra ny fahaverezana asa, fahaverezana olona akaiky atsika, ny fahakiviana satria tsisy ny vola dia olana lehibe izay nahatonga dépression izany. Ary izay indrindra ny antony iresahana ity dépression ity tanatin'ity fandarana ity. Tsy fisiana izay vola izay miteraka olana ara-tokantrano momba ny asa, nisy ny loza-tampoka teo amin'ny fianakaviana, nisy ny fahafatesana dia kivy ny olona anankiray. Ary tsy adino fa ny olana ara-pitiavana ho an'ny tanora mihoatra 12 taona dia anisan'ny tena olana lehibe izay mety mahatonga ity dépression ity ka mahakivy ny olona. Mampametra-panontaniana tokoa izy izany ary mahalasa saina fa asoroana ve izy ity sa manahoana? Eny, tena misy ny fisoroana sy ny fitsaboana. Fisoroana ialana zany ilay fahazaran-dratsy izay nitany saina teo aloha ireo, ny fisotroana toaka, ny fifohana sigara, ny fihinanana paraky, ny ireo izay mbola misotro kafe zany dia mila miala isika satria anatin'ny kafe dia misy ny caféine izay mampikorotana ny selan'ny ati-doha. Tsarovy fa ny dépression dia fikorotanan'ireo sela any amin'ny ati-doha ka mahatonga fikorotanana ara-batana ihany koa. Ialana zany ny fijerena télévision maharitra sy ny fanaovana jeu de vidéo maharitra ihany koa. Ialana zany ireo fahazaran-dratsy ireo. Faharoa dia ny fanatanterahana ny antsoina hoe style de vie saine, na ny fihinanana ireo sakafo ara-pahasalamana ary ny fialana eo amin'ny sakafo manaitaitra. Naverimberina matetika efa rentsika ny hoe manao ny zava-maniry foto-tsakafo, mihinana voankazo, légumes, céréales izay misy tena misy eto Madagasikara ary mora. Mila atao foto-tsakafo zany izy ireny ary tsy dia mihinana hena matetika. Tena tsara atao kely faran'izay kely raha azo atao. Fahatelo dia mila manao fampiasam-batana mitohy. Mila marihana izay hoe mitohy izay fa tsy hoe vetivety na androany fotsiny. Ahoana fanaovana izay fampiasam-batana izay mba isian'ny oxygène miditra any amin'ny vatana ka azona n'ilay antsoina hoe hormone endorphine izay mampifalifaly. Intelo isan-kerinandro isika no tokony hanao fanatanjahantena fampiasam-batana. Maharitra eo amin'ny 30 minitra isan'andro eo tsara kokoa ary amin'ny maraina no tena tsara anaovana izany.
raha misy moa zany tokotany ivelan'ny trano de tena tsara fa raha tsisy de ao an-trano a tsemboka vao mijanona ary mila fokarivotra madio araka ndrasaintsika teo de mahatonga ny atidoha moka ny endorphine na ny hormone de plaisir ny fampiasam-batana ka dia mahereza manao fanatanjahantena zany. Fa efatra fisorohana ny depression de mila manao fisefona lalina matetika isika. Ona fanaovana an'izay 5 segondra misentona mafy amin'ny orona, 5 segondra mamoaka rivotra mivava. Intelo isan-kerinandro a koa 3 isan'andro moa azafady ny tokony anao izany. Mila mampiditra oxygène betsaka itsika zany. Reny oxygène reny de sady mampitony ny saina no manome fifaliana atsika ihany koa. Fa 5 a mila mijery ny lafiny tsara ny zavatra mandrakariva, eritreritra miabo. Fa voalaza ombienombien koa zany hoe mba tsy hisian'ny fahakiviana ny fanenenana de mila manana an'izay fahazarana izay. Tokony ho fahazarana ataon'ny saina ny fananany eritreritra mijery ny lafi tsara ny zavatra sy fijery miabo. Raha mijery rozy anankiray isika tsy nitsilony no tokony ho tahotra voalohany ao amintsika na azo lazaina hoe hijerevantsika azy, fa tokony hijery ny felany mahafinaritra sy ny fofony isika dia azo fifaliana. Fa 9 ho fisorohana sy fitsaboana de zao mila mifaly mandrakariva araka ny voalaza teo. Tsara raha miala voly kely ny fianakaviana mba miara milalao de mba ialana amin'ny fiainana mitokatokana izay. Na ny baiboly ara de milaza an'izany na hita izany ao amin'ny obolana 7:12 hoe ny fo ravoravo mahasalama tsara fa ny fanahy-kivy mamaina ny taolana. Ny moelle épinière na ny tsokan-damosina anie zany maina zany, zany hoe ilay fototra ny aina izay mamorona ny fiainana ray manontolo mihitsy. Hatrany zany maina avokoa rehefa kivy ny olona iray. Noho izany tsara raha falifaly mandrakariva isika. Araka ny voalaza teo ambony dia averina eto hoe manokana fotoana ialana sasatra satria eny ambanivohitra de misy rano, mahafinaritra mijery rano, ny zava-maniry maitso reny de mahatonga fanantenana. Indrindra koa ny masoandro mazava, mamiratra, mafana, zany dia fotoana anankiray izay ialana sasatra ary azona fifaliana. Arak'izay retsika teo izay de azo tsaboana ary azo sorohana ny depression. Hono dokotera, nresaka ianao teo fitsaboana, fanamorana ny fitsaboana ny fahakiviana lalina. Hono tena mahomby tokoa ve ny fivavahana amin'izay lafiny izay. Araka ny voalaza tany aloha de hoe manamora ny fitsaboana ny depression, ny finoana, ny fanantenana mandrakariva ao amin'i Jesosy. Tena marina izany. Na de misy olana toy ny fahafatesana, ny aretina, ny tokantrano tsy milamina, ny tsy fisiana de tsaro firiavana fa Jesosy no vahaolana. Tianao izy, tiatsika izy, ary reny olana ireny de to lalana anankiray hitondrananao ho amin'ny tsara na antso ataony ho anao ny zava-mitranga rehetra. Noho izany de matoky azy, matoky an'ilay Jesosy efa niaritra fahoriana, ilay efa nandresy, fa izay miankina aminy de mandresy ihany koa ary feno fanantenana. Amin'ny farany eto dia lazaina amintsika fa tsy vita ny fanafody. Ny fanafody de mety mandamina ihany fotsiny eo amin'ny etape mafy eo amin'ny depression,
fa ny fanoanantsika namana fianakaviana akaiky n'ilay olona dia tena zava-dehibe amin'ity fisoroana sy fitsaboana ity. Raha mahita namana malahelo lava isika kivikivy eo amin'ny fiainana, mety mandalo fahorinana namoiavana izy na namana akaiky na manana olana tokantrano mitomany foana malomalo kendrika zay lay sinina hitantsika tany aloha tany, mety ho tonga hatrany famonoteny reny ratsy vonjena aingana. Aditsika zany mampahery azy reny manoana ara-tsaina rabatana rabola ary tokony resahana reny olona ireny. Hafa ihany no manana homme de confiance reny olona ireny, zany hitantarany ny manjo azy. Rehefa voatantarany ene ny olana manjo azy dia matsiaro libre izy, tena libéré mihitsy izy ary mora aminy ny miala amin'izany fahakiviana izany. Ka manasa antsika mba tsy hitaza-potsiny zany raha mahita an'ireny olona kivikivy reny. Araka ny tenin'Andriamanitra moa mpaminany Isaia dia nahita ao amin'ny Isaia 5:7 dia zao voalaza hoe ampaherezonareo ny tanana miraviravy ary atanjao lohalika malemy. Manana anjara didy andraikitra zany tsika namana fianakaviana fiangonana amin'ny fampaherezana reny olona kivikivy reny. Sao tonga amin'ny antsoina hoe état dépressif izy ka mety mamono tena izay tena loza lehibe. Eny tokoa ny fiainantsika olombelona dia tsy ilaozana ny olana. Misy mandrakariva ny olana kanefa isika matoky amin'ny mahazanak'Andriamanitra antsika fa raha toka misy ny olana eo amin'i Jesosy dia misy foana ny vahaolana. Tadidio fa manana tombam-bidy ianao eo ny mason'Andriamanitra. Na dia mandalo zavatsarotra aza isika dia ho mandrakariva Andriamanitra. Voalaza ao amin'ny oabolana 4:20 ka hatramin'ny 2:20. Anaka, tandremo ny teniko, atongilany ny sofinao, iaino ny filazako. Aza vela hiala io masinao izy, fa raketo ao am-ponao. Fa aina ho an'ny mahazo azy izy, ary fahasalamana ho an'ny nofony rehetra. Mifikira amin'ny tenin'Andriamanitra, mivavah mandrakariva, fa aina ho an'ny mahazo azy izy, ary fahasalamana ho an'ny nofony rehetra. Izany indrindra ny firarianay ho anao izay manaraka izao fandarana izao dia tsy inona ny fany fahasalamana. Mirary fahasalamana ho anao ary mirary anao mba hanana fifandraisana akaiky amin'Andriamanitra, ilay Andriamanitra izay tsy mandao anao. Eto ary dia maneho fisaorana ho anao izay manaraka ny fandaharana. Maneho fisaorana ihany koa aniravavy Dr. Vola niaraka tamintsika any tafatafateto ary mametraka ny veloma rary sotovoka. So ni ulumelka isai maneni nasi mitumanira mibanzi nani fanavu tanana dauna deu calvari kamangata kasi mitala famella na eluka amina urai sisanaka sifana so ni ulumeluka izai maneni nasi mitumanira mibanzi nani fanavu tanana dauna deu calvari kamangata kasi mitala famelana eluka amina urai sisanaka sifana
Jeso ni ulumeluka izay manenina sy mitomanira mibanjina ny fanavo tanàna taonao teo Kalvari ka mangataka sy mitalao famelana eloka aminao ray sy zanaka sy fanahy masina miravoravo na dia ory aza ianao ry fiangonana malala vao marika ao ve fa indraindray ny olana dia manao tsomby aloha to milamina vetivety ny fiainana ary tampoka eo anefa dia bom olana tataovan'olana zary manontantena ianao manao hoe inona no anton'izao ho ny petera voalohany toko voalohany 5 amdika teny ombonany eto Madagasikara manao hoe izany koa no iravoravonareo na dia mbola tsy maintsy ampahoriana vetivety amin'ny fitsapana samihafa aza ianareo ny lohateny ny afatra amin'ny tian'io ity dia hoe miravoravo na dia ory aza ianao andeha hivavaka isika melohany andiniantsika ny tenin'Andriamanitra. Andriamanitra rainay eo manoloananay ny teninao anokatra sy andinika an'izany zahay manasanao mba anokatra ny fonay anazava ny sainay amin'ny alalan'ny fananao masina ka ho azonay ny teny ary ho lesona sarobidy hitondra fanavaozana eo amin'ny fiainanay amin'ny anaran'i Jesosy amen. Miravoravo na dia ory aza ianao. Petera voalohany toko voalohany 1 ka hatramin'ny 7 tantara anankiray izay nosoratan'ny apôstôly Petera raha toka nandalo ady sarotra ireo mpino kristianina tamin'izany fotoana izany. Tany Roma i Petera raha nanoratra ity lahatsoratra ity volana vitsivitsy monja mialohan'ny nandorony ampiarorany Iran any Roma ary nataony tsy ny kristianina izany. Lasa martiora i Paoly ohatra vokatra zany famaizany Roma izany. Reo mpanaradian'i Jesosy dia nanomboka nanirery ary nenjehana nampijaliana ny kristianina tamin'izany fotoana izany ary izany fotoana izany no nanoratan'ny Petera ity andin-tsoratra masina ity. Ny zavatra misanga nefa dia izao hoe tsy maninona na dia misy aza izany karazana olana izany na dia tao sarotra aza ny fiainana satria na manao ahoana na manao ahoana ny fotoatsarotra izay iainantsika ity afatry Petera ity dia mampafantatra fomba fijery dimy izay mazava tsara ho an'ireo rehetra izay miatrika zavatsarotra to asy ianao. Ny tiako lazaina dia izao hoe inona no ataonao rehefa miatrika tsy fahasalamana ianao na mandalo tsy fisina very asa ve kivy noho ny zavamisy eo amin'ny fiainanao eo amin'ny zanakao eo amin'ny vadinao mety efa namoy avatiana va ianao. Ry havana malala ireo fomba fijery dimy atolotry Petera ireo no anova ny fiainanao. Mariko fa nisa 5 eo amin'ny tenin'Andriamanitra dia midika hoe iankinanaina na velona na ho faty na andresy ny fahoriana ianao na ho resiny fahoriana. Ohatra amin'izany ny tantaran'i Davida rehefa hiatrika any Goliata ilay lehilahy goavambe izy dia voalaza ny tenin'Andriamanitra fa vatikolonjo misa 5 no nalainy. Miresaka ihany koa ny tenin'Andriamanitra amin'ny filazantsara ny amin'ireo virjina 5 endry sy 5 adala na ho tafiditra ao amin'ny fampakarambady na tsy. Misy ihany koa ny amin'ny hoe vavahadin'ondry 5. Ry havana malala amin'ity anio ity dia hifantoka ao anatin'ireo teboka 5 izay asehon'ny Petera isika manoloana ny olana izay mitranga eto amin'ny fiainantsika. Zao no zava-dehibe rehefa manomboka io tantara io ny apôstôly Paoly manomboka ity epistily izay nosoratany ity dia tsy mba alahelo no anomboany izany, tsy maneho alahelo mihitsy izy ho an'ireo kristianina izay mijaly fa ny zavatra ataony aza dia manome voninahitra an'Andriamanitra rain'i Jesosy Kristy tompontsika. Manio tsara ny voalazan'ny Petera momba ny iravoravona na dia ao anaty zavatsarotra azy. Andeha ary hodiniantsika ity Petera voalohany toko voalohany 1 ka hatramin'ny 7 ity ao anatin'ny fotoana fohy mba ahitantsika hoe zava-dehibe loatra ny mandray an'ireo fomba fijery 5 ahatonga antsika iravoravo na dia mandalo fotoatsarotra aza. Teboka voalohany dia
tsarovy fampivahiny isika eto amin'ity tany be fahoriana ity. Petera voalohany toko voalohany andininy voalohany dia miresaka ny tenin'Andriamanitra amin'ny dika teny ombonany eto Madagasikara manao hoe avy amiko Petera ity taratasy ity de izao apôstôlin' Jesosy Kristy mamangy anareo olom-boafidin'Andriamanitra aho de ianareo mpivahiny mielipatrana sy ny sisa sy ny sisa. Nosoratan'ny Petera ity afatra ity mba ampahery asy anao ihany koa. Ity fampaherezana ity dia mifototra amin'ny foto-kevitra mazava fa mandalo fotsiny isika eto amin'ity tany ity. Tsy ity tontolo be fahoriana ity no fonenantsika. Jesosy ilay mpampianatra mora fo dia tonga teto an-tany nanome tsy hoe nanome angam-panao antsika fotsiny amin'ny fomba zay iainana eto fa tonga ihany koa izy mba anome fiainana mandrakizay atsika. Tonga izy mba hitondra atsika ihany koa mody any amin'ilay fonenantsika. Ary rehefa miasarotra ny fiainana de mila mitadidy an'izany isika tsiraray avy. Filipianina toko 7:20 de milaza mazava tsara amin'ny dika teny ombonany eto Madagasikara fa isika kosa de mizaka ny zo mahampony ny lanitra. Tsy ponina eto amin'ity tany ity isika ka namafy aza ny fahoriana de tsarovy ry avako tiako fa ny fahoriana ankehitriny de mandalo fotsiny ihany. Tsy ponina eto isika fa pony ny lanitra izao sy ianao. Noho izany tsarovy fa mpivahiny isika eto amin'ity tany be fahoriana ity. Ny teboka faharoa amin'ny fomba fijery zay atolotry ny Petera ao anatin'ity tantara ity de izao hoe ataovy mivaivay ny fanantenanao an'Andriamanitra. Miombon-kevitra amiko ve ianao fa ny fiainana mandrakizay de mila fanantenana amin'ny fatra zay betsaka de betsaka. Alaivosary an-tsaina hoe hovidiana avokoa ny trano rehetra eo amin'ny tanàna iray mba ahafahana manao lalambe anankiray vaovao. Ary tapaka ny hevitra fa mandritra ny heritaona ny mponina eo amin'ny tanàna io no ampandrenesina sy andray fanapahan-kevitra ny amin'izay toerana ifondrany. Inona araky ny eritreretinao no hitranga? Azo antoka fa hofoanana ny fanavaozana zay efa nikasainy nisa tokantrano atao. Raha ohatra ka misy goka ohatra ny tafo misy loka de tsy soloana tafo vaovao tsony zany fa ho tapenana fotsiny ihany. Ary tsy isy hevitra ny kolokolo amin'ny fomba mahatra intsony io tanàna io satria afaka heritaona de hiala eo amin'izany toerana izany ny tsirairay avy. Eo amin'ny 7 no ahitantsika ny titeboka faharoa ity zay hoe ataovy mivaivay ny fanantenanao an'Andriamanitra. De izao no ambaran'ny apôstôly Petera araka ny dika teny ombonany eto Madagasikara ihany manao hoe izany no ananatsika fanantenana mivaivay. Tian'Andriamanitra iroboka ao anatin'ny fanantenana ny fiainantsika tsiraray avy. Ataovy anaty faribolana io teny eo amin'ity baibolinao io. Ny fanantenana kristianina de fanantenana velona na fanantenana mivaivay. Ny fanantenanao sy ny fanantenako araka ny voalaza eto dia mifototra amin'ny fitsanganan' Jesosy tamin'ny maty. Izany ny antsony Petera azy hoe fanantenana velona na fanantenana mivaivay. Ary satria tsy misy olona afaka manafoana ny tantara de tsy misy olona ihany koa na fahoriana afaka misalovana ny fanantenana velona zay ananako sy anananao. Ry havana malala, aoka ho atao mivaivay ny fanantenana manoloana ny olana zay atrehana ankehitriny. Teboka fahatelo de izao hoe tsarovy fa tsy mety levona ny lovanao. Nandininy faefatra no miresaka ny teboka fahatelo ity. Amdika teny ombonany eto Madagasikara ihany de malaza fa hoe ahazo ny lova tsy mety simba sady tsy azon-doto no tsy mety levona isika. Aoka ho fantatrao fa ny lovanao amin'ny Kristy de voninahitra. Ary voninahitra tsy mety simba, tsy misy loto ary tsy mety levona mandrakizay izany. Inona ny dikan'izany aminao? Midika izany fa ny lovanao amin'ilay tanàna izay Andriamanitra ny namboatra azy dia tsy mety simba. Tadidinao ve ny zavantranga na atalanjona iray teo amin'ny tantara voalaza ao amin'ny Eksodosy? Rehefa nandeha tany anefitra ny zanak'Israely de ny kiraro sy ny akanjon'ny zanak'Israely reo de tsy tonta sady simba mihitsy nandritry ny 70 taona. Tena ny karakaran'ny olony Andriamanitra ka nitahiry ny fitafian'izy ireo tsy ho simba. Tahaka nitahian'Andriamanitra ihany koa andreo zanak'Israely ireo ka na ny akanjony na ny kirarony
dia izany ihany koa no mitranga eo amin'ny fiainantsika. Ny lova atsika mandrakizay dia tsy ho rovotra, tsy ho faty, tsy ho arafesina na oviana na oviana, fa aritra mandrakizay izany. Ry havana malala, tsarovy fa tsy mety levona ny lovanao, ka na mandalo fahoriana aza ianao ankehitriny dia fa azo antoka izany lova izany. Teboka faefatra dia izao hoe misedra asy ianao ho amin'ny finoana marin'Andriamanitra eo anoloany reny olana sy fahoriana ireny. Misedra ahy ho amin'ny finoana marina Andriamanitra. Ry havana malala, ny tapany voalohany amin'ny 17 amin'ny dika teny ombonany eto Madagasikara ihany dia milaza fa ny volamena dia sedraina amin'ny alalan'ny afo na dia zavatra mety simba ihany aza. Ireo fitsapana olana miatra aminao dia natao fotsiny anehoana fa matanjaka sy madio ny finoanao. Sedraina toy ny volamena amin'ny afo ny finoanao izay sarobidy kokoa amin'Andriamanitra noho ny volamena. Ry havana malala, mario tsara izay lazain'ny Petera fa rehefa tonga ny olana mitranga ny fotoan-tsarotra dia fotoana tokony eritreretana ny fomba hahafahantsika mitoko bebe kokoa amin'Andriamanitra izany. Manadio anao Andriamanitra, nahoana? Azonao atao ve ny mahazo vola tapitrisana? Eny, azo atao zany, fa tsy mitranga noho ny antony manokana. Mampiasa zava-manahirana amin'ny fiainanao Andriamanitra mba hananganana finoana tena izy izay sarobidy kokoa aminy, mihoatra noho ny volanao, mihoatra noho ny fanananao, mihoatra noho ny fahasalamanao, mihoatra noho ny vadinao, mihoatra noho ny zanakao, mihoatra noho izay heverina fa misy lanjany eto amin'ity tany ity. Ry havako tiako, amin'ny akamaroan'ny tranga misy eo amin'ny fiainana, ny zava-dehibe indrindra dia tsy ny fitsapana zay atrehina, fa ny fomba iatrehanao izany fitsapana izany. Raha amin'ireo lesona manandanja indrindra amin'ny fiainana ny fahafantarana, fa nomen'Andriamanitra fahaizana amin'ny safidy ny fomba iatrehana ny fotoan-tsarotra isika, dia ny faneketsika fa sedraina isika ho amin'ny finoana tena izy. Mario ny tapany faharoa amin'ny 17 amin'ny dika teny ombonany eto Madagasikara ihany dia milaza fa ny finoanareo dia sedraina amin'ny alalan'ny fitsapana ireny ka ho hita fahazon'Andriamanitra dera sy voninahitra ary aja izany amin'ny andro izay sehony Jesosy Kristy. Ny zavatra ho azonao dia ny fifandraisana amin'Andriamanitra, ary io fifandraisana io dia miorina amin'ny finoana, ary hoy Andriamanitra aminao manao hoe nandritra ireo fotoan-tsarotra ireo rehefa nianatra ny toko tamiko bebe kokoa ianao, ireo fisehon-javatra izay sarotra tokoa dia zaro lasa amboara lehibe indrindra eo amin'ny fiainanao. Ry havana malala, aoka ho tsaronao fa sedraina isika mba hisehon'ny finoana marina eo anatrehan'ny fahoriana izay lalovana. Misedra ho amin'ny finoana marina Andriamanitra. Niteboka fahadimy farany amin'ity afatra izay ambaran'ny apôstôly Petera, Petera voalohany toko voalohany andininy voalohany ka hatramin'ny fahasivy ity, dia hoe mifalia amin'ny hafaliana tsy hailazaina. Mifalia na miravoravo amin'ny hafaliana izay tsy hailazaina. 15 amin'ny dika teny ombonany eto Madagasikara dia milaza manao hoe mino azy anareo na dia tsy mahita azy aza ankehitriny, izany no iravoravoanareo amin'ny hafaliana tsy hailazaina sady be voninahitra. Iravoravonareo ho ny tenin'Andriamanitra eto. Midika izany fa ankehitriny amin'izao fotoana izao, amin'izao ora izao, amin'ity datin'andro anio ity, dia tokony iravoravo amin'ny hafaliana tsy hailazaina izao sy ianao. Te ambatsianao Andriamanitra fa ny fifaliana dia tsy zavatra natokana ho an'ny lanitra, na hoe any an-danitra vo afaka tena hanana fifaliana feno, fa ny fifaliana dia zavatra natokana ho amin'ny anio, ho an'ireo rehetra izay nateraka indray ho amin'ny fanantenana velona. Tadidio izao fa nosoratan'ny Petera ho an'ireo izay niatrika olana, niatrika fanenjehana ity afatra ity. Ny sasany tamin'izy ireo dia efa ho samborina so atao martiora toan'ny Paoly sy ny hafa ihany koa. Ary Petera tamin'izy ireo manao hoe na eo aza izany dia mifalia amin'ny fifaliana feno voninahitra sy tsy hay lazaina. Ry havako tiako, tsarovy fa tsy nanoratra ho an'ny ireo goavam-be ara-panahy Petera. Nisy tamin'ireo mpino ireo ane nanana fahamatorany, nisy ihany koa tsy dia mbola tena matotra
kanefa dia izy reny no nanoratan'ny apôstôly petera ary andriamanitra tsy manantena anao ahatratra ny atao hoe tontolo ny fahamatorana ara-panahy alohan'ny hahafahanao mifaly amin'ny fotoatsarotra ny any ilainao dia i kristy mba hanananao fifaliana tsy alazaina ny any ilainao dia kristy eo amin'ny toejavatra rehetra izay atrehanao satria afaka mifaly amin'ny fifaliana feny voninahitra sy tsy ailazaina ianao ao aminy amin'ny zavatsarotra izay miatra aminao dia raiso ny fifaliana amin'ny fiainanao sy ny fanananao an' jesosy kristy mpamonjy matoky ry havana malala eto am-pamaranana dia tiako ny milaza aminao manao hoe maro tsara ny andininy fahenina izay nanomboantsika n'izao afatra izao fa izao ny voalaza ny tenin'andriamanitra ao amin'ny petera voalohany toko voalohany andininy fahenina izany no iravoravonareo na dia ampalelovina vetivety ankehitriny amin'ny fakapana maro samihafa aza ianareo raha tsy maintsy isy izany tsarovy fa ny momba anao dia andriamanitra ary momba anao hatrany izy lehibe noho ny fotoatsarotra izay lalovanao izy tadidinao tsara fa ho voninahitr'andriamanitra araky ny voalaza eto ny finoana izay anananao ao amin'andriamanitra filazany vadiko rehefa tojolana zahay hoe sarotra ny mitsiky raha mbola mitomany ianao kanefa raha mitomany ianao ka mandeha eo anolohan'ny fitaratra dia hitsika ianao amin'izay fotoana izay sarotra ny mitsiky raha mbola mitomany fa hitsika ianao raha mitomany eo anolohan'ny fitaratra ry havana malala jesosy no fitaratra ry havako tiako amin'ity herinandro ho avy ity dia andalo fotoana mahafinaritra ianao izy koa anefa ny zavatsarotra samihafa izay tsy maintsy lalovana tiako tsaronao ary ho ataonao ny ravoravo na dia ory aza ianao ka hibanjina an' jesosy ilay mpampahery anao ho tahinane izao sy anao mba hahafahantsika rehetra ary hahafahantsika mifaly na dia ory aza eto amin'ity fiainana izay mandalo ity ho tahin'andriamanitra isika tsiraray avy amen Ianao ry tompoty no andrikodori arotsay amiko ny fanahinao ilaza fatsary anao maniry sy mangetsa vatanao aneo ny fitiavanao ampaitayany lay ranana votanao
kapoka tamin'ny vatanao aneo ny fitiavanao maniry sy mangeta ivavaka isika tompoko andriamanitra rainay tsara sy masina indrindra zay ny an-danitro mankasitrika anao zahay no ny sabata mafinaritra zay nomenao anay tamin'nyity androany ity ary misaotra anao ihany koa zahay no ny afatra sarobidy tamin'nyity takariva ity izay miantso anay fa na de ory aza zahay de tokony iravoravo noho ny am' Jesosy Kristy sy ny fanantenana zay anananay ampio mba iorona ty anatinay zany ary atonga anay anana toky sy hery eo ampiatrehana ny andavanandro mpiainanay raha malala ny an-danitro tsy ho elaintsony de andi herinandro vaovao zahay apetraka ao ampialatananao zany herinandro izany mba ho ambany fijerinao ka ny fikasana sy ny fanaovana rehetra de atanteraka ny sitraponao tsara indrindra ho anay rehetra ianao isaraketo ary zahay am'izao takariva izao maniry indrindra mba ho tanterahanao aminay ny tsodranonao hitanay rehetra ny ianao Jehova ka hiaro anay ampamirapiratra ny tavanao aminay rehetra ny ianao Jehova ka mindra fo aminay eny anandratra ny tavanao aminay ny ianao Jehova ka nome anay ny fiadanana anio ka ho mandrakizay amen. Mandrakiza fiadanana no tapakura eo anilanao Jesosy fanaona mono saikyo ny mihira toizao satria nomenao any lamba pamarinanao sambatra itoeranao Jeso malalako raisorasole ny satra tolotrofa tena vokatry ny fo Jeso atolotro tena kuiza na tsy mendrika zare
nao Jeso malalako raisoreny saotra tolotrofa tena vokatriny fo fanaonano no saiko ny mihira toy izao satria nomena ho any lamba pamarinanao ny sambatra itoeranao Jeso malalako raisoreny saotra tolotrofa tena vokatriny fo Ilay anti
efa miandry miandry ianao ny mpamonjy miandry ianao i Kristy handray manontolo ny fibebahana Zaho tsy fotoana ny andrasandras fa tsy tompo ny hoavy anao na ny ray minitra za tsy fantatra koa anio tapao ny hevitrao azavarina fa neto mandalo miserana ihany ny afaliana ny sansitomany koa fangana fizy efa miandry miandry ianao ny mpamonjy miandry ianao i Kristy handray manontolo ny fibebahanao maro ireo manantena va hisy ny maraina ny findrisy tapetrany aina azavarina fa neto mandalo miserana ihany nafaliana ny sensitomany koa fangana fizy efa miandry miandry ianao ny mpamonjy miandry ianao i Kristy handray manontolo ny fibebahana ny fibebahana efalinifo efalitoko satria miaraka nikio Jesoty lay nanambara tsy miala ninonino nanjo ny antsoe avy ry zanako yantorakeo atsandrinao no hasambarako etsy ho ianao hoe avy ho tantanako ifikitratsy alaminao rety fokoray ka hanombokanio sy ho mandraky izay na bena vitsy tsy haiko intsony ny anda tsy vanao nenazaiko atraminy aikio fokio menanao Kristy toeram-pianatrao nanarady yantorakeo atsandrinao no hasambarako etsy ho ianao hoe avy ho tantanako
ifikitratsy alaminao lety fokoray ka hanombokany sy mandraky zay iotorakeo atsatrinao no hasambarako etsy ho ianao hoe avy ho tantanako ifikitratsy alaminao lety fokoray ka hanombokany sy mandraky zay faniriko anio kambavali izany iray izany no entina hiara-banantsika tsirairay avy any tokantrano indray amin'ity fotoana ity miara-abantsika rehetra any tokantrano fifaliana ho anay ny miaraka aminareo atao anatin'izao fotoana izay natokana ho fiderana n'Andriamanitra izao anolotra ny hira fiderana tokoa izay ary hira fampaherezana ho antsika tsirairay avy amin'izao fotoana izao koa dia mirary soa antsika rehetra ary inonay fa ampahery hatrany ny hira rehetra izay ho atao koa dia miainoa afinaritra ary tompoko ataona isanandro hiderana ny anarana riray mba ho rehatrizao vao miposaka ny masoandro fa ianao no toky sy piary Try ira amplify hanume fanatenana sai chachini manzu ira chani hatao na isalanju hiderana nyana masoandro ety tsy aty zahay na de hoe feo ivahiva ankalazanao tompo be fity hasandrasay ny hira ampifay ataona isanandro hiderana ny anarana riray hiderana ny anarana riray hiderana ny anarana
ninadazakuanao dialahelo tsy mitony reo halemeko fahazarana talo hindro hoseko furotsy zakuanao dialahelo tsy mitony reo halemeko fahazarana talo hindro hoseko vorotsy tao anatin'izay fotoana elaela zay dia nandalo zavatsarotra isika tsirairay afy nandalo olana mety ho aretina ary mety ho fahoriana mihitsy ary ilay Andriamanitra nefa dia tsy mandao antsika na oviana na oviana fa eo anilantsika mandrakariva izy satria niaraka tamiko ilay Andriamanitra renoko fa niaraka taminao koa izy nandritra izay fotoana izay ary ao anatin'izay ihany koa dia mahatsapa hoe mila an Jesosy mandrakariva mila manolotra ny fiainana mandrakariva eo aminy ka amin'ity androany ity dia tianay nianavao izany fanoloran-tenanay izany mba hanao ny asan'ny tompo hanompo azy satria tsy takatry ny sainareo soa rehetra izay vitany taminay indrindra fa taminao ihany koa ka nirarianay dia hiaraka iombina isika iombom-peo iombom-bavaka atao anatin'ireto hira anankiroa ireto. Ifanatsukianao tamini
lavitranao izy raha mamaky aho fotsy omay tsy rehetra aminao izy satria malalako hoe mimasika anao sady tiako efanatsoky anao taminy ianaranao ay anao hoy Jehovaray ay anao omaly any mandraky za raha mamaky loasa alopafatesana aza matahotraloza matokire mivava tsolakazo sy hitehinao no mahafatahotra niantrom-piainako sy fiainako fasoavana sy hinafo la mitanirany anao de hombanao mitany unikyo tsy alavitranao izy raha mamaky afo tsy omay tsy rehetra aminao izy satria malalako hoe hoe masiky anao sady tiako
inoko fahanafinaritra anao ny fiarantsika tamin'nytian'io ty a nahazo ery ianao tamin'ireo hira ka ny firariko dia hitoy hatrany ny fiarantsika amin'ny deran'Andriamanitra hitoy hatrany an-danitra izany fiderana izany koa ny firariko hatrany dia mba ametrantsika ny fiainantsika eo tena tanan'Andriamanitra mandrakariva ary isika tsirairay avy izao a dia samy vonona hitsena an Jesosy a eny amin'ny raha ny lanitra.
tiako reny angina no ire fitaina koantsoi isanandro rasitraka favononizy hita ny fiainana jesonyany usizay mbolo avy diatolotrawana fasoavana fenodori mandrakizay paradisa tena kanto no manina tsy votanisaniso zay vitana so tiako reny angina no ire fitaina paradisa tena kanto no manina tsy votanisaniso zay vitana so tiako reny angina no ire fitaina paradisa tena kanto no manina tsy votanisaniso zay vitana koantsoi isanandro rasitraka favononizy hita ny fiainana ihisatrany Jehova lalandava eo ambavako mandrakariva ny fideranazy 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 ianao no nitantana ny fiainako ianao no nihaino ny tarainako nivalone ny fotona jesina hoe nahoana
lehibe ka hozahay hoe isatrany Jehova lalandava eo ambavako mandrakariva ny fideranazy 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 Yana no antony avelomako Yanao no heriko sy tanjako nandritry ny taona maro Yanao no lay ray mpiaro lehibe ka hozahay hoe isatrany Jehova lalandava eo ambavako mandrakariva ny fideranazy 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 eo ambavako mandrakariva ny fideranazy derao ny anarany Safarineti Nyandri Jesosy ity misy toerana tolony anao ingaingao ny famindra halakilaky ny dia miandriany ilay kanto indrindra miatatao sanatria ingaingao ny famindra halakilaky ny dia miandriany ilay kanto indrindra miatatao sanatria fefika satria mierika manjinatrany ilay kapiteny ingaingao ny famindra halakilaky ny dia miandriany ilay kanto indrindra miatatao sanatria ingaingao ny famindra halakilaky ny dia miandriany ilay kanto indrindra miatatao sanatria
andanitambony kumiomana zatafandrimandry anyle fiainanatony ifelanosa samiandry ary andanitambony kumiomana zatafandrimandry anyle fiainanatony Ni
ampifaliana lehibe indray no androsinay antokantranonao ry mpianajaina amin'izao takariva izao androany no andro farany izay iarahantsika atao anatin'ity seminaira momba ny fanambadiana ity ny aloha hevitra izay nydiniana hatramin'izay moa dia ilay hoe iza no vadiko milohany izany rehetra izany ary dia manasanao izahay hiara hivavaka aminay andriamanitra rainay eo misaotra anao no ity takariva ity misaotra anao no ny fandaminanao ny fandaharam-potoananay nahafahanay indray iaino ny teny avy aminao amin'izao fotoana izao mankataka anao ary mba hanokatra ny fonay indray ka ho tanolonaka nyreny ny teninao izany ka isy vokatra tsara tokoa eo amin'ny fiainanay indrindra ho an'ny fiainam-pitovy amin'izao vaninandro izao metesanao amin'ny tenin'ny ray aman-dren'ny pasteur izay hitondra izany afatra izany ihany koa ankehitriny mamondra fo aminay andriamanitro ary mamelany elokay tonoinay sagnatanay amin'ny anaran'i jesosy ny vavaka amen mbola miaraka amiketo hatrany ny ray aman-dreny andriam-paratiana fanera izay hitondra antsika ny famelabelarina miarabanao pasteur miarabanao namana Yvon ary miaraba antsika rehetra manaraka mifandarana amin'izao andro fafito izay amaranantsika ny seminaira momba fanambadiana izao androany any dia tonga eo amin'ny fotoana izay hamaliana ireo fanontaniana izay napetrakantsika mpiaino napetrakantsika mpijery ihany koa izahay maro dia maro izy ireny koa dia ankasitrahanay ianareo noho izany ary androany no fotoana natokantsika hamaliana ireo fanontaniana ireo arak'izay hoe mahamaro azy izay dia hofitinina atao anatin'ny fanontaniana telo izany satria maro tamintsika no nametraka fanontaniana izay mitovitovy ka andao ary iroso amin'ny fanontaniana voalohany isika ny voalohany dia manao hoe ahoana ny momba ny fanambadiana amin'ny olona izay tsy mitovy amin'ny tena amin'ny lafiny maro zany izy io tsy hoe tsy mitovy sexe izy io pasteur fa tsy mitovy zany eo amin'ny lafiny maro ahoana ny rosona amin'ny fanambadiana amin'izany horaisiko ilay voalazana teo namana Yvon hidirantsika le fanontaniana voalohany le hoe ahoana ny amin'ny fiarahana na fanambadiana amin'ny olona zay tsy mitovy amin'ny tena de le hoe tsy mitovy amin'ny tena dia tsy mitovy firekevitra na tsy mitovy fiaviana na ohatran'izany zany le hoe tsy mitovy amin'ny tena fa tsy midika akory zany hoe lehilahy samy lehilahy na vehivavy samy vehivavy no afaka amin'ny fanambady tsy izay zany le izy dia ndao hijerantsika ny ten'Andriamanitra andehantsika andray ny teny voalaza ao amin'ny Genesis 2:7 ny andininy voalohany ka hatramin'ny fahaefatra Genesis 2:7 ny andininy voalohany ka hatramin'ny fahaefatra zao voalaza ny ten'Andriamanitra ndao vakitsika lizy miresaka ny amin'ny napakany Abrahama vady ho an'ny Isaka zany de inona zavatra napetraky Abrahama zay tena misy lesona lehibe raisika ndao vakitsika ary Abrahama dia efa zokiolona sady nandroso fanterana Jehovah efa nitay any Abrahama tamin'ny zavatra rehetra ary hoy Abrahama tamin'ny ilay lehibean'ny mpanompony tao an-trano izay mpanapaka ny fananany rehetra ny ananany rehetra zany mba ataovy ato ambanin'ny feko ny tananao izy nanao fianianana zany nasain'ny Abrahama nanao fianianana de ozy izy andifa teo fa ampianianiko amin'ny Jehovah Andriamanitry ny lanitra sy ny tany ianao rehefa akavady any Isaka de inona ny teny Abrahama tam'ilay mpanompony lehibe amin'ny mpanompony zany fa tsy akavady ho an'ny zanako avy amin'ny zanaka vavin'ny Kananita izay iraisako monina ianao fa aiza ozy izy amin'ny 17 fa any amin'ny tanindrazako sy amin'ny havako no aleanao hakavady ho an'ny Isaka zanako eo zany alohatsika le fanontaniana hoe ahoana ny amin'ny fanambadiana na fiarahana amin'ny olona tsy mitovy ohatra zany hoe fiaviana de ny ten'Andriamanitra hoe zany zao de milaza fa i Abrahama rehefa napakavady an'ny Isaka zanany de niteny tam'le mpanompo izy hoe
aza makavady amin'ny zanaka vavy ny kananita ozy izy eto amin'ny izay resaky monina zany hoe i abrahama zany mipetraka ao amy tany kanana efa ao amy tany kanana izy mipetraka sy monina de ny mpiaramonina aminy eo zany de kananita ny mpiaramonina aminy eo de rehefa akavady any Isaka izy de anteny hoe aza makavady amy zanaka vavy ny kananita zay monina miaramonina amitsika eto fa any amin'ny tanindrazako izy izy any amy tanindrazako sy amin'ny avako no aleanao ina ty zany ola zay nanamanivon move zany midika hoe rehefa anambady anao dia any amy tanindrazanao ny tokony akavady anao ohatra ianao avy any faritra atsimo ohatra dia rehefa anambady anao dia tsy maintsy any amin'ny olona avy any amin'ny faritra atsimo no alainao vady zay ve zany le tiany Abrahama atao ary inona no hevitra ambadika an'izay tsotra ihany ny mponina teo kanana zay antsony hoe kananita dia mpanompo sampy ny kananita dia tsy mino an'Andriamanitra ny kananita de tsy mivavaka amin'Andriamanitra i Abrahama dia mino an'Andriamanitra de rehefa akavady ho an'ny Isaka i Abrahama de nametraka tsara mihitsy hoe aoka tsy anambady na akavady amin'ny vehivavy eto kanana zay mpanompo sampy sy tsy mino an'Andriamanitra fa any amy tanindrazako zay ny aviany Abrahama zay mino an'Andriamanitra sy manompo an'Andriamanitra tahaka azy de zay zany le tiany ten'Andriamanitra olazaina am'le hoe fanambadiana amin'ny olona zay mety tsy mitovy amy tena i zany tsy miresaka fiaviana mihitsy tsy resaka fiaviana io na firazanana io na saranga io na koa hoe ataotsika hoe amy teny frantsay moa zany hoe nationalité hoe malagasy ianao de vahiny anakiray tsy resaka ohatran'izany le izy hoe tsy maintsy hoe tsy afaka manambady olona hafa ianao raha tsy any amin'ny zay mitovy aminao tsy zay zany le izy fa eto de mazava ny teny Abrahama hoe vehivavy tsy eo amin'ilay mponina zay mpanompo sampy sy tsy mino an'Andriamanitra zay zany mila petraka tsara mazava be izay fanazavany ray aman-dreny pasteur izay makasika ty hoe tsy fitoviana kanefa iroso amin'ny fanambadiana ve noho izany zany dia ireo mpino sy matahotra an'Andriamanitra izay no afaka miaraka ary masoa araky ny taridalina zay nomeny ny ten'Andriamanitra ho antsika teo zay indrindra lizy namana Ivon ary zay natonga an'Andriamanitra nametraka tsara tao amin'ny Genesis 2:1 le tamin'ny andro safodrano hoe rehefa hitany zanak'Andriamanitra ozy izy fa tsara tare ny zanaka vaviny olona dia ny fidy vady arak'izay tiany izy zay tsy nakasitra an'Andriamanitra tsy nakasitra an'Andriamanitra le izy satria ny zanak'Andriamanitra zay manompo an'Andriamanitra mivavaka amin'Andriamanitra dia tsy tokony hifangaro amin'ny mpanompo sampy zay le zavatra tsy ankasitra an'Andriamanitra de kanefa zay zavatra niseho tamin'ny andro safodrano de jereo fa i Abrahama rehefa tateorina rehefa akavady ho an'ny Isaka dia nanaraka tsara n'lay fitsipika napetraka Andriamanitra hoe tsy tokony hifangaro amin'ny olona mpanompo sampy rehefa resaka fanambadiana rehefa anambady mazava de mazava izay ho antsika rehetra izay nametraka aniny fanontaniana eny andendray ry isika iampita amin'ny fanontaniana faharoa toy izao ary no ambaran'izany ahoana no hamantarako fa izy no anjarako zany hoe misy olona miaraka eto zany pasteur ahoana zany no hamantarana fa tena izy tokoa ilay anjara vady saza ya mahafinaritra le fanontaniana ary tena mila valy le fanontaniana ena ary raha jerevantsika ny fototra ny aingana any amy Genesis ny fomba namorona an'Andriamanitra vady ho an'ny Adama dia mazava be le nataon'Andriamanitra
napatorian'andriamanitra i adama dia nanamboatra vady ho an'ny adama andriamanitra ny zavatra namboariny tao zay zany le izy de mbola mafisiko ety any zay namana ivon hoe enao zany rehefa hoe mietrehitra ny am'zany hoe fanambadiny zany dia mila mboariny ianao mila mboariny ianao ary mila mboarin'andriamanitra ianao ary misy zavatra mila mboarina zany eo na aminao na mety am'le olona ihany ko ka am'izay fotoan'zay dia mialatsiny am'ty tenty vadiable ianao am'izay fotoan'zay mety alaina vady zay indrindra satria efa namboarin'andriamanitra dia mety tsara na le lehilahy na le vehivavy fa ny olana mantsy namana ivao indrindra ho atsika tanora de zao tsy manaiky ho ambarin'andriamanitra fa te hitazona fontsika zany a ny maiziny tenatsika hoe za olona ohatran'zao za manana toetra ohatran'zao zao ny anany mahazatra zao ny anany tezana dia rehefa hanambady ianao dia tsy te hiala am'izay ianao tsy te fa ozizy ianao hoe rehefa manambady de miovy indraindray koa misy an'zany hoe miovy io rehefa manambady na hoe afaka io zavatra zay tsy mety amin'io rehefa manambady izy de afaka io tsia tena fandrika zay fa mialoha ny idiranao am'ny fanambadiana de efa mila mboarina ianao ahafahanao miatrika am'ny fanambadiana ary zay no mahadisy fanantenana matetika satria rehefa tsy tanteraka zay fanamboarana izay ka mirosa am'ny fanambadiana le tanora de rehefa mifanambadiana am'izay vo mifanamboatra de eo ny olana satria rehefa mifanamboatra am'ny fanambadiana de tsy tanteraka le fanamboarana de ina zavatra amin'ny hafarana fisarana hoe tena tsy mety amitsika tsy mety le miaraka tsy mety tsony satria tsy tanteraka le fanamboarana efa tafiditra zay vo mifanamboatra zay zany le izy fa mialohany anaovana ny fanambadiana zay ne nataon'andriamanitra mialohany hanomezana vady an'ny adama no nanamboatra izy zay le izy de mitoy ary mitombo zay fanamboaran'zay rehefa ao anatin'ny fanambadiana de eo am'izay zany tsika malale fantaniana reo de hoe ahoana zany ny tena hoe amatarana dia voalohandrindra zany de zao hoe efa averitsika lizy ny laina zany dia meteza ianao apatorian'andriamanitra miteza apatorian'andriamanitra avy alao andriamanitra iasa avy alao andriamanitra iasa ary avy alao andriamanitra hitarika anao raha mijeitsika am'le genesis 2:4 le vakitsika momba ny abrahama teo de rehefa nandeha le mpanompo akavady ho an'ny isaka de ny zavatra natao le mpanompo nivavaka izy nivavaka tamin'andriamanitra izy ao amin'ny andeniny fa 1:20 zany zao milaza an'izay 2:10 azafady de ozy izy hoe ho le mpanompo jehova andriamanitra abrahama tompoko ambino ao anio ary asioso abrahama tompoko zany ane nivavaka natao le mpanompo jehova ambino ao anio ambino de zay keo zany amanivona izy zay le hoe mila patorian'andriamanitra ianao aloha de avy alao andriamanitra iasa dia avy eo ny zavatra nataolay mpanompo tonga teo am'toerana anakiray izy teo am'ny fatsakana izy de nangataka tamin'andriamanitra izy hoe andriamanitra zay tovavy manao an'zao sy manao an'zao manaiky ny anome rano sy ampisotro rano an'reto biby zay netiko reto de sisisa de mbola ntoy ihany tsy nijanonatra eo fa mbola mety ny salasala izy satria be da be le vehivavy tonga teo de nisy anakiray tonga teo i rebeka zany de nanao an'le izy de eo zay tena ty marina ve fa mbola ntoy le izy mbola ntoy de mbola nifatarina ihany aloha hoe iza ka ianao dingana mary iza ka ianao zanakiza ka ianao tena mary de mbola ntoy ihany le dingana nakany antranony i rebeka ny ray aman-dreniny rebeka le mpanompo de nifampidinika teo de mbola nisy zavatra nangataly le mpanompony abrahama hoe raha manaiky
handeha ilebeka de ina zavatra aseo nanaiky izy zay zany vo tena resy lahatra lay mpanompo hoe ity zany a le vady a zay ho an'ny saka raha arak' zany zany de zao eo ny vavaka eo ihany ko ilay karazana ohatrany hoe famantarana avy amin'andriamanitra fifandraisana amin'ny vavaka izay naseho karazana ohatrany hoe test hoe tena izy marina ve ilay izy de nisy dingana maro be zay no tanterana mba hanamafy hoe tena izy tokoa ilay izy ka eo am'le famantarana naminy voany mila mitandrina tsara hoe indraindray zany ny olana dia tady avitsika teren'andriamanitra teren'andriamanitra hanaraka ny safiditsika tsy zay le izy zay foana rehefa napetratsika hoe aoka tsy isika no isafidy fa velao andriamanitra hanome vado anao faza teren'andriamanitra de eo mantsy ny olana am'le hoe mangataka famantarana ohatra hoe misy tovolahy anankiray tonga ao amin'ny fiangonana izy de mijeje tovavy eo amin'ny fiangonana izy de mahita tovavy izy eo am'le fiangonana zay tiny de mangataka amin'andriamanitra izy eo andriamanitra ô raha sitrakao de ianina azonao le olana amin'izy raha sitrakao de ianina ozy izy ianina no vadiko ianao ny efa mifidy hoe ianina de terenao andriamanitra hoe raha sitrakao andriamanitra ô de iny vehivavy iny de indraindray a manao famantarana mangataka famantarana ohatra hoe jerenao arahanao maso ny fiainan'le tovavy a mazoto mivavaka ao am-piangonana de mivavaka ianao hoe andriamanitra ô mangataka aminao a mba omeo famantarana ka zay vehivavy miditra voalohany eto am-piangonana no izy satria anao efa mieritreritra hoe io vehivavy io mazoto mivavaka mety hoe tonga ara-potoana foana izy de mivavaka ianao amin'andriamanitra hoe zay vehivavy mazoto ato hiditra ato am-piangonana andriamanitra ô no izy zay le famantarana tsy mety zany zay le hoe avelao andriamanitra iasa fa izy no mahalala ny vady sahaza ho anao raha fitinana de tena miankina amin'andriamanitra tanteraka isika ny amin'ny famantarana izay ho anjaratsika izay ary ny amin'iny fandeha iroso amin'ny fantaniana fahatelo farany isika nadritra ny herinandro de toa nahare zany isika fa hoe ny lehilahy matetika no voaresaka ary nisy nametraka izay fantaniana izay satria miresaka mandrakarivany amin'ny adama ilay homanina amin'ny fanambadiana fa iza hoaiza kosa raha ny toerana misy ny vehivavy mba tokony ho resahana ihany koa izay araka ny fangatanana mantsika pasteur enare marina le fantaniana kanefa amin'ny lafiny ray tsy marina ihany ko satria rehefa miresaka nlay hoe any am genesis andriamanitra hoe ano zany ny lehilahy de andaona ray sy ny reny ny lehilahy tsy miresaka lehilahy hoe lehilahy mahalehilahy anazy lizy fa miresaka ny vofoko anatin'izay ny vehivavy ka dikan'izay tsy hoe tsy ny lehilahy ihany no mandaony ray aman-dreniny fa ny vehivavy ihany ko ary rehefa nanamboatra vady ho an'ny adama andriamanitra de mario tsara mbola veliketo mario tsara fa ny zavatra nataon'andriamanitra ne nakataolana atao amin'ny adama de aveo tamin'ny alalan'iny taolana iny no nanamboarany vady nanamboarana ny eva zany hoe sady nanamboatra ny adama izy nanamboatra ny eva ihany ko dikan'izay na le lehilahy na le vehivavy de samy namboarin'andriamanitra mba isikambany ompivady fa tsy lehilahy ihany fa le vehivavy koa de namboarin'andriamanitra mba ho vady ho an'ny adama mba homendrika ho vady ho an'ny adama ary ny ao am-baiboly dia manamafy an'izany misy tokisy andiny maro miresaka momba vehivavy rehefa momba ny fanambadiana dia voaresaka ny lehilahy ary voaresaka ihany koa ny vehivavy izay raha fitinina ireo fanontaniana rehetra izay napetraka nandritra izay herinandro izay koa dia mankasitraka antsika tsirairay avy niaraka taminay tsy mifarany eto anefa ny fiarahana fa avy indray ny namantsika eritiana raha miarantsoa
iaraka mitana amin'ny paster izay rehetra voalaza atramin'izay fa dia mankasitraka anao ny amin'nyity tapany voalohany ity. Iny tapany voalohany iny no namalina ny fanontaniana avy amin'ny mpiaino izay fantatra fa maro be isika any an-tokantrano any no lina amin'izao fandaharana izao. Inona ihany koa pasteur fa dia navaly ny ankamaroan'ireo fanontaniana tsika tao anatin'ireny fandaharana manokana iny, mbola ao anatin'ilay lohahevitra lehibe hatrany isika ilay hoe seminaire mahakasika ny fanambadiana iza no vadiko. Zany dia fanontaniana mipetraka ao an-tsain'ny maro ary izao fandaharana izao nanomboka tamin'ny andro voalohany dia efa izay ny tanjona hoe mba havaly ny fanontaniantsika isika izay manitikitika ao an-tsaintsika ao ary efa farany izao seminaire izao ary mampalahelo pasteur dia efa hifarana sahady izao seminaire izao nefa fantatray fa mbola maro ny zavatra tiatsika ho fantarina ka raha manana an'izay etaeta izay ianao indrindra andalina ny tenin'Andriamanitra dia afaka manoratra amin'ny pejin'ny radio Oasis alefa AMP zany afatra miafina fa tsy commentaire akory fa afatra miafina dia voaray anay zay dia ho hita eo indray nitoy an'izay pasteur eny ary andeha ho fitentsika ary ny andro izay nianarantsika teto ny voalohany andro voalohany tsika dia nahitan'izany hoe fototra ara-baiboly mahakasika ny fanambadiana izany. Ny andro faharoa kosa dia hoe anambady dia ahoana izay ny fanontaniana tamin'ny andro faharoa. Ny andro fahatelo hoe iza no vadiko, izany ny fanontaniana mipetraka ao an-tsainy maro ary izay indrindra no lohahevitra an'ity seminaire ity. Ny andro fahaefatra dia hoe andeha aho. Ny andro fahadimy indray dia mahakasika ny hoe krizy hitantsika tao amin'ny andro fahadimy izany ary amin'ity anio ity dia andalina zavatra manokana antsika pasteur. Andriamanitra fony nitarika an'izany Kisirely dia nanome an'izany didy folo izany dia mahafinaritra pasteur dia nosingantsika ihany koa hoe napitsika didy folo ny amin'izany resaka ara-pitiavana izany ka izay indrindra no andeha ho vela beararitsika amin'ity anio ity ka andeha homena pasteur avy hatrany ny fitenenana ary. Inary andao fitentsika ao anatin'ny tsy maratelo folo ny afatra zay nojerevantsika nandritra ny herinandro mahakasika an'ilay lohahevitra hoe iza no vadiko. Dia misy tsy ambaratelo folo zay omeny ten'Andriamanitra atsika zany zay amin'ny tianatsika azy. Ena andao tsika nomboka ny voalohany dia lay eo amin'ny Genesis toko voalohany andimy feno amby roapolo dia le hoe Andriamanitra namorona ny olona araka ny endriny. Dia tsy ambaratelo voalohany zany dia zao namanetiana hoe manana tombam-bidy ianao. Manana tombam-bidy ianao eo anatren'Andriamanitra. Dia ny tsambaratelo dia zao tazony arovy ary tehirizo mandrakariva ny tombam-bidinao. Misy dika be zay tena marina. Tazony dia arovy ary tehirizo zay tombam-bidinao zay. Ny tsy ambaratelo faharoa dia lay voalaza ny Genesis toko faharoa andimy fahavalo ambin'ny folo dia le hoe Andriamanitra laza hoe tsy tsara raha irery raha lehilahy. Zay ny tsy ambaratelo faharoa zany dia zao hoe ilainao ny mahatsapa ny fiainanao manokana. Andriamanitra zany dia mahafantatra ny mahasoanao. Dia zay zany io tsy ambaratelo faharoa fantatra Andriamanitra ny mahasoanao. Dia aoka ho resy lahatra ny amin'izany ianao fa aoka tsy enao no ife na napa-kevitra hoe mety amiko dia zao no mety amiko, tsy manambady mety amiko na hoe sisisa tsia fa fantatra Andriamanitra ny mahasoanao. Zay na tonga n'Andriamanitra laza ny teny hoe tsy tsara raha irery raha lehilahy. Tsy ambaratelo fahatelo dia zao ao amin'ny Genesis toko faharoa andimy fahavalo ambin'ny folo ihany dia le tapan'ny farana dia hoe hanaovako vady sahaza ho azy izy hoy Andriamanitra. Dika zay dia zao ny tsy ambaratelo dia zao Andriamanitra no manome ny vady sahaza. Dia tsindrina tsara le hoe sahazanao io olona io. Aza mieritreritra hafa intsony ianao rehefa nomen'Andriamanitra anao lay tovavy na lay tovolahy dia ny ataovy eo an-tsaina dia hoe io ny sahaza ho ahy. Andriamanitra mahalala an'izay. Tsy ambaratelo fahatelo faefatra azafady dia
genesis to faharoa andy fadimy ambiny folo de le volazany ten'andriamanitra hoe ary andriamanitra namponina ny adama sy ny vadiny to amin'ny saidena mba hiasa sy hitandrina azy tsy ambaratelo fa manaraka zany a fahadimy de hoe fa efatsy azafady dia ny hoe mila miasa ianao ary mahaiza mitantana mahaiza mitantana ny tsy ambaratelo manaraka indray dia voalazo amy genesis to faharoa andy fahatelo amy roapolo de le tapany farany genesis to faharoa andininy fa telo amy roapolo de le tian'ny adama hoe nofo avy amy nofoko ty ary tolana avy amy tolana inona tiany ola zainy de zao tena iray andry izy anakoroa tena iray andry rehefa mifanaiky ary rehefa miroso amin'ny fanambadiana ka nakamban'andriamanitra dia tena iray any aza diony anko zany dikan'zay aza mamony tena ary tiavony ny tenanao zay le voalaza ten'andriamanitra hoe tiavo namanao tahaka ny tahaka ny tenanao tiava le namanao tahaka ny tenanao ihany zany io namanao io vadinao io tenanao ihany izy io de tiavo ny tenanao zay tsy iza fa le vadinao araka volazany ten'andriamanitra satria tena iray ihany tsy ambaratelo fahenina de volazany genesis to faharoa andimy fefatra amby roapolo de ozy izy le ten'andriamanitra hoe arony zany lehilahy sy ny vehivavy voakasiko anatiny koa vehivavy lehilahy dia andaona reny sy ny reny ozy izy ka ikama zay le hoe fandaozana tsy ambaratelo manaraka zany dia zay le hoe fandaozana izay zany hoe manana fahaleovantena ao anatiny zay fanambadiana izay tsy ambaratelo fahafito de amy genesis toko faharoa andiny fahadimy amby roapolo de ozy izy le volazany ten'andriamanitra hoe ary nitanjaka aozy izy nitanjaka raha lehilahy sy ny vadiny nefa tsy nahalala enatra izy tsy ambaratelo fahafito de mizara anakoroa ny voalohany raha efa ao anatin'ny fanambadiana ianao dia io no tsy ambaratelo aoka tsisy zavatra ifanakonana eo amy vady zay le hoe nitanjaka nefa tsy nahalala enatra tsy nisy zavatra ny fanakonana teo amin'isy anakoroa fa raha ohatra ka tsy mbola ao anatin'ny fanambadiana ianao fa mbola ao anatin'le hoe fifamofona efa nifanaiky sy ny sisa kanefa tsy mbola mpivady dia ny tsy ambaratelo de zao aoka tsy aseho ny fitanjahana fa lasa mitondra enatra nyfanohitra amin'io zany nyfanohitra amin'io ny zavatra amseho raha mbola tsy anatin'ny fanambadiana de aoka tsy hitanjaka zay zany aoka tsy hitanjaka fa lasa mitondra enatra enary tsy ambaratelo fahavalo genesis toko fahatelo andininy fahenina faharoa ambin'ny folo sy fahatelo ambin'ny folo dia tsy ambaratelo fahavalo de hoe aza manendry ny zavatra zay voarara aza manendry zay zavatra zay noraran'andriamanitra hoe tsy azo atao de aoka tsy hotendrena ary aoka tsy atao tsy ambaratelo fahasivy namana heritina zay melo amy farany dia voalazo am'le genesis toko fahatelo andininy fahavalo zay miresaka an'andriamanitra zay tonga atao amy saidena mba hiaraka amin'izy mivady kanefa ny zavatra anseho tam'izay fotoana zay dia niery an'andriamanitra izy mivady dikan'zay tsy ambaratelo fahasivy zany re tanora malala isany de zao aza miery an'andriamanitra dikan'zay de zao tsarovy mandrakariva fa andriamanitra dia eo mandrakariva andriamanitra naiza toerana mety iarahanareo anakoroa zay mpifankaty de tsarovy mandrakariva fa eo andriamanitra manatrika eo andriamanitra ary rehefa manatrika eo andriamanitra dia aza miery an'andriamanitra zany hoe aza manao zavatra zay ohatra milaza hoe tsy mahita andriamanitra na hoe tsy eto andriamanitra de masa manao zavatra zay mampiseho an'izay tsy fanatrehan'andriamanitra izay ary azadiny anko fa andriamanitra araka amin'ny voalazany ten'andriamanitra any amin'ny zakaria de andriamanitra ozy izy no vavolombelona
vavolombelona ny amin'ny fanekena zay ifanaovanao sy lay olona zay tiavinao aza miery an'andriamanitra ary aza miala amin'andriamanitra aza miafina an'andriamanitra ihany ko fa aoka iteny tahaka ny davida manao hoe ataoko eo anatriako mandrakariva jehova ozizy zava-dehibe zay hoe ataoko eo anatriako mandrakariva jehova amin'inina zavatra zay atao eny ary amaranatsika azy ny tsy ambaratelo 10 sady farana de ny hoe rehefa hitan'andriamanitra fa tafalatsaka tao anatin'ny fahotana tafalatsaka tao anatin'ny tsy fanarandalana lay fitsipika zay napetrak'andriamanitra ny olombelona dia andriamanitra no nanome vahaolana zay nko ny tsy ambaratelo sady farana andriamanitra no vahaolana mety nieritrehetra ianao nandritra nyty herinandro ty nysaintsaina lala hoe iza raha le vatiko hoe dia ahoana re sisisa mbola ho tonga any am'le tanjona ave de tsy nafanfanambadiana sa mety ho tapaka ena tenatena n'le fiarana sy ny sisa de tsy ambaratelo 10 de hoe andriamanitra no nameny vahaolana andriamanitra mahafaolana ary ny vahaolana zay men'andriamanitra de le voalazo amin'ny Genesis 3:1 dia tsinona fa ny zanak'ondry ny zanak'ondry dia tsy iza fa Jesosy Kristy le zanak'ondry tena mahafinaritra loatra zany pasteur fa ny mampalahelo de hoe tapitra so sahady ny amin'iny fandaharana seminaira manokana makasika ny fanambadiana iny nefa inonay sy antenanay fa de nahazo hery ianao tao anatin'izay voavaly am koa amin'ny akapobeany fantany isika tsy raha avy tany tokantrano tany raha tena fitinina zany pasteur de hoe andriamanitra no mife ny fiainantsika zatovo mife ny fiainan'ny mpitovo rehetra ka de mila apetraka eo ampelantanan'andriamanitra izy ny mahalala ny fiandohany hatramin'ny fiafarany ihany ko ary de etona de tianay ny ankasitraka anao izay nanaraka tsy tapaka izao fandarana izao tamin'ny lalan'onjapeo azisy zany na tany anatin'ireny tambanjotra serasera eny raha mbola misy etaeta ao anatina ao te anohy ny fianarana indrindra ny tenin'andriamanitra de manasinao zay mba andefa afatra miafina any amin'ny pejiny onjapeo radio azisy zany afatra miafina de andray anomy fampiresaka isika mankasitraka anao indrindra pasteur fanerandriamparatinany am'izay fampianarana tena hoe mahafinaritra izay mankasitraka anao anko na maneritiana ny amin'ny fiarah-miasa ary mankasitraka anao indrindra zay miaraka taminay nandritra ny herinandro ary tam'ty andro faranty no namaranatsika azy andriamanitra le hitay anao mandrakariva mialohan'ny idirantsika amin'ny vavaka satria zay koa tena zava-dehibe pasteur fitondratsika mbavaka andreo mpiaino am'izao fotoana izao de inona ary no afatrafatra farany izay tena hoe atolotra ny afatra farany zay ho apetraka zany dia atoko sy andiny anankiray ao amin'ny jaona voalohany to fefatra andiny 7:10 jaona voalohany to fefatra andiny 7:10 de zao voalazany ten'andriamanitra manao hoe isika ty satria izy andriamanitra efa ty atsika taloha ry tanora malany ianao ty satria andriamanitra efa ty anao taloha satria avy amin'andriamanitra fitiavana dia izay ny mahatonga anao manana fitiavana dia ianao ty olona anankiray tadidio zay ianao ty satria andriamanitra efa ty anao taloha andriamanitra ary fantatr'andriamanitra ny mombanao fantatr'andriamanitra ny fitiavanao fantatr'andriamanitra ny fotoana mety ifoazana zany fitiavanao izany zay mahatonga le hoe ianao ty isika ty taitra zany le fitiavana satria andriamanitra efa ty atsika taloha andriamanitra le hitay ny tanora rehetra anome fahendrena ho atsika tanora rehetra ny amin'ny hitantanana izany fitiavana izany ny amin'ny ifehezana izany fitiavana izany ny amin'ny kolokoloana izany fitiavana izany mba hoaraka ny sitrapon'andriamanitra eny ary
izay ny teny farany izay tena hoe mafonja ihany ko fandeha isika irosy eo amin'ny fitondranam-bavaka an'ireto tanora reto misy mety misedra olana amin'izao pasteur misy mety mirorosaina amin'ny hoavy sy izay mety ho ao ariana ao fa ndao hoentinam-bavaka dia hoentintsika ampinoana tsy mandeha anjamba noho ny fitenenana tamin'ny fianarantsika lafa fa mandeha am-bavaka ampatokiana ihany koa ka manasanao izay mba hiaraka hivavaka aminay ary andao hiaraka hivavaka asika Andriamanitro rainay zay ny an-danitra tsy anay tsy isotranao noho ny fitiavanao anay Andriamanitra fitiavana ianao ary izahay dia noforonao araka nendrikao dia nomenao fitiavana ihany koa izahay mba hahafahanay mity anao voalohany indrindra ary mba hahafahanay mity ny hafa ihany koa fantatray nefa Andriamanitro fa nisan'ny zavatra sarobidy lehibe indrindra ny fitiavana raha tsy misy ny fitiavana dia tsinitsinina ny fiainan'olombelona voalaza ny tenao zany fa na dia hozaraina amin'ny olona rehetra aza ny fananana na dia mahay miteny amin'ny fiteny mahasamihafa aza ozy ny teninao kanefa tsy manana fitiavana dia tsinitsinina azava-pony izany fantatra ihany koa nefa Andriamanitro fa i Satana dia miezaka ny anapotika miezaka ny hanimba ary miezaka ny andoto izany fitiavana izany zay fitiavana masina sy madio avy aminao mivavaka izay ho an'ny tanora pitovo rehetra Andriamanitro omeo azy ireo ny faindrena avy aminao mba ahaizany mitahiry mba ahaizany mikolokolo mba ahaizany miaro ary ahaizany mitantana izany fitiavana zay nomenao izany ka raha manana fikasany izy ireo ankehitriny raha efa ao anatiny zany fiarahana izany fifankatiavana fifanekena fifamofony izany izy ireo dia taio mba ho tonga ny amin'ny tanjona dia tsy na fa ny fanambadiany zany mba ho voninaitrao ary mba ho fiadanana sy ho fifalininy zanakao ihany koa dia misaotra nohona fitaina izay nomenao anay amin'ny anaran'i Jesosy no hanonanay mivavaka amen amen isaotratsika ny tompo andriamanitsika izay lehibe ary natotosa izao fotoana izao mankasitraka mbola mamerina fankasitrahana anao hatrany izahay nanjoy izao fandaharana mafinaritra izao ary mametraka ihany koa ny firariny sosy ny veloma mandra-pitafa ho antsika tsiraha veloma pasteur mandra-peona na manetina ary mametraka mandra-peona aminao indray mety mbola eo antsika amin'ny manaraka indray Fakahita waze nitia sinitina rehefa jamanja manumana fanambatina fa izy no mandatra ny fiainan'olombelona ireo zay resy lahatra tsy nahita faninenana fa tena mafinaritra inona fahatra mifakahita ho any tia sy ny tina mifakahita ho any tia sy ny tina raha mbola mahatra ny andro ny tany fifankatiavany si fiafarani fianano tsy miomba omalisi anio nitokatraon'izy ireo itompomba taio ho tena mafinaritra
inona faritra mifankahita ho any tia sy ny tiana mifankahita ho any tia sy ny tiana ronono sy tantely izay tany ankanana no natonga ny olona ho lava sy pikana raha tenina Andriamanitra nataontsika fihinana zay tokantranontsika ve sy ho feno ny famasinana inona faritra ho tongatra ny andandra ifankahita ho any tia sy ny tiana ifankahita ho any tia sy ny tiana mifankahita ho